Atsika miaraka manandratra ny somame voninahitra ary misaotran' Jesosy. Ety am-piandohana dia faly miaravatsika ao anatin'izany hira tontiram-panahy zany a. Faly miaravatsika mifanatry tava indray eto amin'ity toeran'ity androany. Ary ampitiavana ihany no anasanantsika izay mbola mandre an'izany feo zany any a farafarany a. Mampandroso anareo ampitiavana izay mahazo toerana tompoko a. Anombokitsika manasa anareo ampitiavana sy ampanazana anantona sy hiaraka eto amin'ity toerana ity. Ety am-piandohana ihany koa dia te antano an'izay tonga teto omaly. Atsangano entana an'izay tonga teto omaly. Dao tsika hitehaka mafy eo an' Jesosy. Nahitany zavatra nataon'i Jesosy tentsika maly e. Taovy azao entananao raha hoe eny. Te hafa mafindribe indray io mandeha ho an'i Jesosy. Ka noho izay vokatra azontsika omaly izay nisy nefa nijoro vavolombelona teto a. Naneo ny fahaiza-manao sy ny fitiavan'Andriamanitra ny tena marina, ny fitiavan'i Jesosy ny tena marina. Dia te hanentana androany amin'izao ora sy fotoana izao an'izay mbola tsy nijoro vavolombelona teto omaly nefa nanaova n'Andriamanitra zavatra teo amin'ny fiainany. Na ihany koa mety mbola hoe nandeha nody ianao aloha hoe nieno tsara hoe tena sitrana ve zany, nisy niova ve ny fiainako, nisy niova ve ny fahatsapako. Dia atsangano hoe ny tananao an'izay mikasihan'i Jesosy ny fiainany maly ka mbola tsy nijoro vavolombelona. Atsangano ny tanana hoe atsangano ny tanan'izay a manana vavolombelona tsy olona nometsika voninahitra fa manehotsika fa velona Jesosy. Ary izay fitiavan' Jesosy asehony eo amin'ny fiainanao izay a dia asandratsika avo izy. Ka raha ohatra ka misy kasihan'Andriamanitra ny fiainana omaly na amin'ny lafininina na eo amin'ny arabatana na amin'ny fahatsapana na ny amin'ny fo na ny amin'ny maso na ny amin'ny loha na ny amin'ny eo amin'ny ankohonana na eo amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny dia atsangano ny tanana manentana anao anangatanana anomezantsika voninahitra n'Andriamanitra fa isy a mpiandraikitra dia mandray any vavolombelontsika dia eo ihany ny fotoana, isy ny fotoana voatokana ho amin'izay fampijoroana vavolombelona izay. Tsy ho an'olona ny voninahitra fa ho an'i Jesosy Kristy Tompo. Ao ve? Misy ve izay olona izay izay nikasihan'Andriamanitra ny fiainany atsangano en-tanana? Efa misy tompotra ndraikitra ao amin'ny olona iny a. Aiza koa azafady? Ato koa misy anankiray a. Io misy manangata aza mbola ahidina ny tananao raha tsy efa misy tompona ndraikitra tonga eny aminao azafady. Voninahitra ao an'Andriamanitra. Ho azy rerany ny voninahitra raha tanteraka ny fotoan'androany a. Manasa antsika amendrika loatra raha manome voninahitra azy tsika mpitsanganana. Hiarakitsika, anaingitsika, hiomantsika, minao fa miara-mandrositsika miaraka amin'i Jesosy Kristy Tompo. Vavakitsika. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra anao izay raha mbola afaka miantso anao amin'izao ora sy fotoana izao eto amin'ity toerana ity. Misaotra anao izay ny amin'ny omaly, ny amin'ny kasika, ny amin'ny tendy, ny amin'ny vokatra, ny amin'ny zavatra maro izay mety mahavoafetra eo amin'ny maha-olona fa ianao ilay afaka mihoatra maneho ny fahatsaranao sy ny fahaiza-manao anao. Isaoranay ianao sy hanomezanay voninahitra anao zany Tompo. Androany ihany koa dia mbola misaotra izay mbola afaka mifanatry taveto ny tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny olona, misaotra ny amin'ny toerana, misaotra ny amin'ny fafana rehetra manatanteraka an'ity fotoana ity. Avy aminao zany fa tsy misy avy aminay. Misaotra ny amin'ny isam-batan'olona izay tonga eto amin'ity toerana ity androany ary izay mbola ho avy. Ianao no hitantana ny tsirairay avy tokoa ho tonga eto amin'ity toerana ity Tompo. Eto indray ny fotoana sy toerana nomenao ho anay mba hitafatafanao, mba hanehoanao indray ny fitiavanao izay efa mitoetra hatramin'izay tsy ho mandrak'izay. Misaotra fa ianao no mahatanteraka ny zavatra rehetra. Ilay Andriamanitra tia anay. Ny amin'ny famindram-ponao tokoa no mbola
azahoanay tombonandro ary miavao isanandro zany. Androany zay tombo dia manandratra anao ary tsy mitsahatra no misaotra satria sarobidy loatra ny fotoana zay omainao ka ahafahanay indray miaraka aminao ito amin'ity toerana ity. Raisy ny toeranao ito amin'izao toeran'izao tombolay mendrika ny dera sy ny hajarany voninahitra. Aoka amin'ny voninahitra anao aendrika ny tsiraray avy ary aoka tompo ianao ihany koa mbola amanky ny tsiraray avy eto amin'ity toerana ity. Anampy ampijoro ampahery ampifantoka ihany koa ny amin'izay tianao ho tanteraka eo amin'ny fiainana tsiraray avy ka tonga ny tsiraray avy hifantoka marina tokoa. Tsy ho amin'ny olona, tsy izay vita ny olona, fa izay ho ataonao sy izay anehoanao ny fitiavanao eto amin'ity toerana ity. Mahatsapa tokoa izay fa voafetra ary tsy mahita na inona na inona raha tsy eo ianao. Ary mahatonga anay ilaza sy aneo fa Jesosy Kristy tompo, ilay avy any Nazareta, ilay velona mandrakizay, ilay mendrika omem-boninahitra, ilay Andriamanitra tsy toa, ianao no ilainay. Miseho amin'kiry amin'ny voninahitra amin'ny fandrosoana na feno indray tompo eto amin'izao toerana izao. Anao ny fotoana, anao ny fanapahana, anao ny fahefana. Makasitraka indrina tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy any Nazareta. Amen. Teka mampibenao an'i Jesosy mandroso amin'ny fandarana manarakantsika. Alléluia. Dia tsika mivonahitra ilay tompo Andriamanitra tsara indrindra amin'ny famakina salamo. Salamo fa 9:1 ka hatramin'ny 4. Satria ity fotoana ity dia voatokana ho an'i Jesosy. Ny fiderana rehetra dia ho azy rery ihany. Tsy misy anarana mendrika omem-boninahitra akoatra ny anaran'i Jesosy rery ihany. Raha mino an'izany atao tsika hitehaka ho an'i Jesosy ho an'ilay tompo ny tompo sy mpanjaka ilay Andriamanitra avo indrindra ilay masina sady mandrakizay. Salamo fa 9:1 izay mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Miraha firam-baovao ho an'i Jehova, miraha ho an'i Jehova ary tany rehetra, miraha ho an'i Jehova misaora ny anarany, lazao isanandro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe Jehova ka mendrika ho deraina indrindra sady mahatahotra fa ambony ny Andriamanitra rehetra. Amen. Halleluja. Datsika eraka ike mafy be. Halleluja. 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 Ho an'ilay mipetraka amin'ny sisa fiandrana mandrakizay ho azy rirany ny fidirana. Andao tsika nandratra tany amin'izao fotoana izao raha sitraka ao dia mivoninahitra amin'ny alalan'ny fonao mendrika ho azy androany. Aoka ianao hiteny androany dia mivoninahitra an'Andriamanitra, hiteny ho anao Jesosy mivoninahitra. Ianao rery mendrika zany Andriamanitra, tsy misy ankoatra anao Andriamanitra. Ianao rery any Jesosy. Batsika ihany ilaza ho amin'ilay petraka eo amin'ny seza fiandrianana mandrakizay ny voninahitra. Mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry sy ho an'ny zanak'ondry ihany misaotra sy mihaja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay. Mamabaratsika ihany ho an'ilay mipetraka eo amboniny seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry sy ho an'ny zanak'ondry ihany misaotra sy mihaja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay. Lazao ary misaotra sy mihaja, misaotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay. Wanadamantra sy ny zanak'ondry
afaka hiteka mafy ny tomponao. Amen. Misy olona faly ve eto amin'ny gare? Misy olona faly ve eto amin'ny gare? Valio aho hoe eny. Misy olona faly ve eto amin'ny gare? Misy olona faly ve eto amin'ny gare? Ndoarisika hiaraka amin'ny voninahitra n'Andriamanitra amin'izao hetsika izao ataontsika teny hoe tera ho anao Jesosy aho. Isa roa telo. Tera ho anao Jesosy aho. Averisika ihany. Tera ho anao Jesosy aho. Tiaka mapetsika ho an Jesosy. Raha misy olona faly ateoko izy ika mafy be ho an Jesosy. Ikika mafy be ho an Jesosy. Ikika mafy be ho an Jesosy raha faly ianao. Alléluia. Mandrosy antsika ao amin'ny fandarana milohan'izany nefa mahazo toerana afaka mahazo toerana ianao. Mamerina amin'ny fanentanana ihany ny amin'izay kasika Jesosy na vavolombelona teo amin'ny fiainanao. Na omaly zany ho an'izay mbola tsy nijoro vavolombelona teto amin'ny niakatra teto tsisy fampitahorana eto angeray jiro vavolombelona ianao, tsisy hoe mampitahotra anao na hikapoka anao. Ametrahan-tanana fotsiny confirmena ny lefanasitranana izay fahazonao aranao eto. Fa anomezantsika voninahitra n'Andriamanitra raha izay faharoan'izay ihany koa mba ho an'izay mandeha sy ho an'izay mahita dia mba ataontsika hoe fanentanana ihany koa ny olona ahitany ny olona fa mbola velona Jesosy Kristy Tompo. Tsisy cinéma eto, tsisy hoe olona tsonaka hoe atao hoe mody manao an'izao na mody manao an'izao fa Jesosy miasa. Jesosy mikasika ny fiainan'ireny olona ireny no maneho ny voninahiny eo amin'ny fiainana. Raha izay anomezantsika voninahitra an' Jesosy faharoa mba anehoantsika amin'ny olon-kafa ihany koa mba hahatonga ny olona harisika handroso amin'izany fandraisana sy fiarahana amin'i Jesosy zany. Ka manentana ihany hoe atsangano ny tanany izay mbola tsy nijoro vavolombelona, izay mbola tsy nijoro vavolombelona na nisy fanaitaina na niala tany na areti-maso niafana tany na areti-nandoha na areti-nela be tsy sitrana efa nentina tany amin'ny dokotera sy efa nentina tany mpanao fanafody maro sy efa nandaniana vola fa noho ny tonga teto amin'i Jesosy dia sitran'izany. Anomezantsika voninahitra n'Andriamanitra atsangano hoe tanany izay tsy voatery amin'ny mety aretina koa fa mety amin'izay mahakasika anao na mety amin'ny fiainana, mety hoe maly zao nisy teo hoe kizitina be foana no fahatezerana noho ny areti-po fa rehefa teo Jesosy ihany nanana fahatoniana sy fitsarana. Mety ho izay ihany koa, mety zavatra mitrango eo amin'ny fiainana amin'ny lafim-piainana maro dia entantiko ianao anomezantsika voninahitra an' Jesosy. Anehoantsika voninahitra sy fisaorana an' Jesosy ny amin'izay asa sy kasika nataony teo amin'ny fiainanao. Atsangano hoe tanan'izay olona izay raha ohatra karikasihan' Jesosy ianao teto omaly niova ny fiainanao misy ve atsangano hoe tananao hoe morambola mety eo anatin'ny fanaitainanao dia afaka nositrana amin'ny anaran'i Jesosy. Reo misy aza ahidina ny tananao raha tsy tonga misy tompona andraikitra tonga eny aminao eny. Raha tsy misy tompona andraikitra tonga eny aminao eny dia aza ahidina ny tananao. Atsangano ny tananao hoe rankasihan' Jesosy nanana fahatsapana. Na eo ihany koa hoe efa sitrana ianao maly dia mbola noditra any an-trano hoe roka aloha enoko tsara raha tena sitrana tokoa hoe enoko tsara raha tena hoe niafana tokoa ny zavatra rehetra na nisy zavatra nandrasanao tany an-trano dia nody ianao nijerenao hoe nisy fiovana dia izay ihany koa atsangano ny tananao anomezantsika voninahitra n'Andriamanitra. Tsara Jesosy tiaka mampetsika an' Jesosy misy olona vitsivitsy anatinareo any ny san'Andriamanitra sy nanehon'Andriamanitra amin'ny voninahiny. Hitra mifandarana ihany tsika miaraka ideran'Andriamanitra ao anatin'ny hira ao anatin'ny dia ihany koa natsapany olona fa tsy vita ny fiainana tsy vita n'izy rery na mety ihany koa hoe nandalo fomba fiaina hafa mihitsy izy fa rehefa teo Jesosy dia niova dia tonga ny olona ho azy manome voninahitra n'Andriamanitra. Tsy manome voninahitra olona fa manome voninahitra n'Andriamanitra. Zay mahatonga ny olona hoe faly midera ary maneho sy mampiasa ny talenta ho fanomezan'ny voninahitra an'Andriamanitra. Mandroso ianao Rallye zo ary dio malala. Tiaka mampetsy aloha ho an'i Jesosy omeko azy ny zehatra.
Voninahitra Jesosy Kristy ihany ny afahana mandray anjara eto androany zao ny tadio matoa ianao tonga eto androany dia tsy herinao natanjaka ao fa lay Jesosy Kristy no nitarika anao eto amin'ity toerana ity androany satria izy lay mpiady mahery zany no ireo atolotra amin'ity androany ity ndao tsika iantso mafy be hoe Jesosy mpiady mahery manisa telo dia hiara iteny mafy tsika hoe Jesosy mpiady mahery isa roa telo indro ary Jesosy mpiady mahery. Jesosy Kristy no tsy miova mahatsy anao ary mandrakizay izy lay zanak'Andriamanitra tonga naisitra ny fahotany zao tontolo zao tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao izy dia manolotra ny aina amonjy tsakaiza dia antsika Jesosy. Ao izao no lay hery sy famindramponao malama sy midezy zany lao nefa ianao no fikirako mamporokorokoro fahavalo milaokiviny ao anaty ao ianao lay Jesosy mpiady mahery no tokiko irery. Lay herinao mitokina ahino nazava manjo ratoka manonja ny rano ety tsorendikizao sanatry vatolampy sy fiarovana izay arovanao tsy mba hikoro fatoana hijoro ka ninonino misy eto antany disandinao mbola mitantana ianao no mpiazo nizao retry zao no deraky izao lay herinandro itokina nahino nazava manjo ratoka manonja ny rano ety tsorendikizao sanatry lay herinao itokina nahino nazava manjo ratoka manonja ny rano ety tsorendikizao sanatry ratoka manonja ny rano ety tsorendikizao sanatry.
tiaka mampiasy an Jesosy aizany tiakao fiainan'le rahalahy iny no nataony ankira fa Jesosy mampandresy Jesosy izay ilainao ilaiko ilaitsika rehetra eo amin'ny fiainana hvkl eto Antsirabe manana ihany koa tanora tonga aneo antsika ny fifaliana ihany koa anatin'ny fiderana tiaka mampiasy an Jesosy ao ary Nitsangana leya vindinga Resi ni fafatesana Iro fijaliana Sisi na veka Amini Jeso Baufana vuta na tika isina nulutena Yar chamaza utika famunzena Afaka Jeso nuna mutesike aiza niteka wan Jesosy afaka mitsanga antsika afaka mitsanga antsika miara-paly miara-mihetsika afaka miara-paly miara-mihetsika amin'reto ankizy reto mifanomezam-bolona tànan'Andriamanitra Jesus. Avoid the
Piakamaveo an Jesosy. Alléluia. Tanora avy eto amin'ny hvkl-mission Antsirabe maneho ny fifaliany antio mazo toerana re. Mazo toerana. Afaka mbola atsangana aloha ianao rehefa aveo fa ampasorona toerana fa mbola hiaraka hetsika isika iteran'Andriamanitra. Makaina kely aloha makasofla kely. Alléluia. Gadona maro samihafa araka ny teny maly hoe oentina iteran'Andriamanitra, oentina anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Rehefa mampiditra ny reto tarika reto ao anatin'ny randro zalahy misy an'izay hoe kapokapony rivotra zay. Fa tsy haiko androany aloha raha hoe kapokapony rivotra fa mety zay angambany. Fa ataontsika kely le hetsika. Atsoro fotsiny le tananao ankavanana, atsoro fotsiny. Maninona moa ny hoe kapokapony rivotra satria manam-pahefana amin'ny rivotra Jesosy. Izy nampitsahatra an'izay mety tafiotra sy rano. Zay natonga le hoe kapokapony rivotra. Mba tsy hetsika eo amin'ny fiainanao. Eo kapokapony rivotra, ahetsehany tananao. Mety mahazo rythme kely ve zala? Mety mahazo rythme kely fotsiny ve amin'le kapokapony rivotra? Yo, kapokapony rivotra. Ambony, ambony, ambony. Yo. Zao olona noforono koa izao no nambarany fiderana. Nataony aho iderazy, nataony ianao iderazy, tsy manafaka ny fiderana. Tiany ianao iderazy arak'izay namoronany anao. Avy aiza ianao? Inona no hainao? Inona ny gadona mahazatra anao? Salegy, klasika, tsapika sakilalaka, iangaluzany anambara azy. Raha izahay dia nitorony ao am-ponay, fiderana no hainay, rima nomeny anay ka tonga antom-pisinay. Mba hainao fa misy afatra, misy fitiavana tiana izaraina, ilay fitiavan'i Jesosy ny tantaraina, ilay nahatonga sy anao andresy eto an-tany ary andova lanitra mandrakizay. Hip hop, gadona iray maneho fahasahiana, miaintsoaintso ny filazana azy sady mametraka rima. Ataonay ho an'i Jesosy anehoanay fijoroana, fahasahiana hitory sy ilaza fahamarinana, ametraka afatra mafonja, sanatriana meloka fa ampandroso sy ampijoro. Sika rehetra andova lanitra ny tanjona, ka izay nomeny anay ny zaranay, Jesosy rery no deraina. Peace. Efanatsony tompo, sanompo mba ho velo, fa vela mba hanompo, makoaka eo apotrony tompo. Efanatsony tompo, sanompo mba ho velo, fa vela mba hanompo, makoaka eo apotrony tompo. Efanatsony tompo, sanompo mba ho velo, fa vela mba hanompo, makoaka eo apotrony tompo. Efanatsony tompo, sanompo mba ho velo, fa vela mba hanompo, makoaka eo apotrony tompo. Raha eo mianaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, apetraka fenao am-pelatananao an-trano zao fotoana zao. Eo amban'ny fitantananao Jesosy ianao no hiasa, ianao no hitsatsehatra Jesosy raha i rehetra zay Jesosy dia voninahitra ny raranao rery any miankohaka rateraka eo anatrehanao zay ianao le mpanjaka sy tomporakoraka mafy ho any Jesosy. Yeah. Say araka aminao, faniriko tena lalina tompoko ary tompony andeha tsy saraka aminao. Say araka aminao, ny lalanao tsy misy ny teny azo fijalinana ny loranao tokoa ny tenanao. Say araka aminao, Jesosy avy Nazareta, Andriamanitra manapaka amin'ny zavatra rehetra, ova ao anio tsara fo sy tsara toetra, anaty vavaka no anehoko ny etaeta. Ka ho lafiko ny tenako, asiko mafomanga ny vantoako, hitandremako sao zandry ho ano lavina. No. Say araka aminao, Andriamanitra mantoko tsy miova be fitiavana, tsy saraka aminao, tsy manary tsy manirika, indrindra tsy manavaka. Say araka aminao, Andriamanitra mantoko tsy miova be fitiavana,
tsy saraka aminao tsy manary tsy manilika indrindra tsy manavaka zay mahenanay tovy ambony trano tananao nay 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 anao no marina so ty famindrapo ary anaraka anao amin'ny fanetretena sao ane tsy maintsy miena teo veny fahalalana na tsara ianatra ho ikarokao azahoako fahendrena zany ane tena rena Jesosy avy Nazareta Andriamanitra manapaka amin'ny zavatra rehetra ovay ao an'io tsara fosy tsara toetra anaty vavaka no anehoako ny etaeta ka ho lafiko ny tenako asiako mafy manga ny fantoako hitandremako zao zany eo ano lavina no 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 za iaraka aminao Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana tsy saraka aminao tsy manary tsy manilika indrindra tsy manavaka za iaraka aminao Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana tsy saraka aminao tsy manary tsy manilika indrindra tsy manavaka yo tsy sosony tsy foko ny atao poko lasa vaky mpanjaka tsy sosony teneniko aleo alosingianiko za miaraka aminy izy miaraka aminy teny zay ambarany mba indramiko velona atao anatiko fitahina tsy holaniko misaka nodingiako ataoko reny zao tontolo zay Jesosy no Andriamanitra Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana tsy saraka aminao tsy manary tsy manilika indrindra tsy manavaka za iaraka aminao Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana tsy saraka aminao tsy manary tsika rehetrara za iaraka aminao za iaraka aminao Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana tsy saraka aminao tsy manary tsy manilika indrindra tsy manavaka za iaraka aminao Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana tsy saraka aminao tsy manary tsy atsika rehetrara re za iaraka aminao Andriamanitra matoky tsy miova be fitiavana za iaraka aminao za iaraka aminao Francis za iaraka aminao tsy mare orakoraka ho any Jesosy aversika le tanatsika tao hoe rehefa miteza hoe fahefany zany de miaraka sika aorany hoe fahefany zany fahefany tsy mare orakoraka ho any tompo ho anao zay miatsikady tsy mety tafavoaka mizaka mafy nefa tsy mety manapoka ho anao ty rimy ty rapo fanotronana rapo positif rapo fananganana ho any solda rehetra tsy mety mahita farany adiny eo amin'ny fiainana ho any solda miady mafy tsy mety mandresy tao tsy misy farany fitarainany eo olo mety ilaza fandriamanitra ny ambony tsy tineo zany izy amonjy zay ambany laingany zany fa ianao mila tony Jesosy mpamonjy tonga nofony eo fahefany fahefany zany fahefany zany manova zavatra amin'ny anaran'i Jesosy zany io aretin'io olan'io fiainan'io amin'ny anaran'i Jesosy valim-bavaka fiovana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny fanosorana sateny fanasitranana fanotrinany fafikisa-pifaliana fanotronany mazava mibali manambara fiainana tena milay fisehoan'i Jesosy ama El Shaddai Andriamanitra Trinité io aretin'io sitrana zay nao nomeny hany nepareny ziao everina venina nafana averiny amin'ny plany enao ndrazao tsiosy averiny amin'ny tany fandreseny familisinisantrany fandreseny familisinisantrany de volo mety ilaza fandriamanitra ny ambony tsy teneo zany izy amonjy zay ambany laingany zany fa enao mila tony Jesosy mpamonjy songanony fahefany zany manova zavatra amin'ny anaran'i Jesosy zany atanony amizay efa lavizay tol hitady amonjony veriny zanak'ol torotety voatrizy nazaka fol izy ny Andriamanitra masina nefa kol veriny sy totory amin'ny endry sy natiora naseho amin'ny olo fiainanao miaraka aminy
miainga sy mirolo anaty vavany trondro mahita voly miracle de vola zavoatakle miova amizay misavany obstacle Jesosy mihita fa izasy anao nitakona izy mitombotsika meny eo anatreany anafaka nioto maty amonjy anao mpanota itondra zava-bevao isolo resadota andravany asany devoly amy kanoty mba tsy adinanao ena Sodoma trano fandese familisinisantrany fandese familisinisantrany fandeseny familisinisantrany devolo mety ilaza fandriamanitrany ambony tsy teneo zany izy amony say ambany mainganzany fa enao milatony Jesosy mpamonjy tonga novity vaefany manova zavatra amin'ny anaran'i Jesosy zany Tiakamabe, misy olona faly ve eto amin'ny gare oka izy tiakamabe oka izy orako akamabe ho an'i Jesosy faly ve lo sa tsy faly faly ve lo sa tsy faly hitanao fa afaka mifaly foana tsika eo amin'i Jesosy tsy hoe mototra be foana sy tena hoe kalma be afaka mifaly tsika eo anatin'i Jesosy manentana foana ho voninahitran'Andriamanitra ity zao efa nisy olona nkasihan'i Jesosy ny fiainany maly efa soratana atony ny vavolombelony tsony izy rehefa aveo mijoro vavolombelona nomezantsika voninahitra ho an'i Jesosy karaha mbola misy nkasihan'Andriamanitra ny fiainany dia asarano tananao fa misy tompona andraikitra reny misy tompona andraikitra reny andray ny vavolombelonao tsy olona nomena voninahitra ho hafa Jesosy Kristy ary mba hitany olona hoe velona Jesosy tonga azy arisika ihany koa androso andray an'i Jesosy sy amitra-pihavanana aneo fitiavana ihany koa amin'i Jesosy tiaka mampiasa eo an'i Jesosy are alleluia aiza ny Antsirabe atsakany tana zay Antsirabe tenena mafy alleluia zao ny dikan'izay hoe voninahitra ho an'Andriamanitra alleluia Jesosy izy nampanantena izy nivolana fa ho avy tsy ho ela atsika jiaby ahitindray ilay fiaviny hiakatra avoko zay rehetra nofidiny Jesosy izy nampanantena izy nivolana fa ho avy tsy ho ela asika jiaby ahitindray ilay fiaviny hiakatra avoko zay rehetra nofidiny aiza le tanana mbola ho avy Jesosy kizaye mbola ho avy izy koa tsy mavandivandy mipody anareo nareo zay variana mipody anareo hamonjy fodiana mbola ho avy Jesosy kizaye mbola ho avy izy koa tsy mavandivandy mipody anareo nareo zay variana mipody anareo hamonjy fodiana zanakatala nandao ny lapany natakalony rendarenda Jesosy mipody anareo mipody anareo fa ho avy Jesosy aiza le tananare ho avy Jesosy mivonona anao sady manantena
Atsikapino tsisiraja utavela fasamiakata itenilay pataka manana finona izy irery anuaka yawe mino sady manatena atsikapino tsisiraja utavela fasamiakate itenilay pataka manana finona izy irery anuaka azaretanane lawave Jesusi kizaye wave iskots mavamba bipudyane no kea dozai variana bipudyana ro hamu bipudyana wave Jesusi kizaye Mula wave Jesusi kizaye iskots mavamba bipudyane no azavarine tia Hallelujah. Bipudyana ro bipudyana laisana kadal ndam nilapani atakanuni endarenda Jesusi Jesusi oh mi pudiana ro bawavi Jesusi raha izay ianao mody malaky a efa miseho daholo ny famantarana fa ho avy Jesosy Kristy ary efa tonga Jesosy Kristy a zay ianao vao hisaotra hoe soy amin'ny fanisan'le fivoriana teo amin'ny giara fa raha tamin'iny any tsy nandray an Jesosy a dia very ny fiainako ray manontolo antaniko ely ny akakinao teneno ny akane eo teneno izy aiza variny ho aiza ianao io raha mpimasana eo dia miala ety ambonin'ny tany dia ho aiza ianao mitsangana raha iaraka amin'ny Jesosy ianao androany mitsangana malakilaky dia mba misy zavatra ataontsika ity rehefa ozy aho ao ve sa tsy ao dia ozy nareo ao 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 averenary ao ve sa tsy ao dikany ao efa ao amin'ny Jesosy ianao zany dahoary ambony ary tanana ambonimbony tanana zay eo ambony any tanana tsy afaka antsaiko tsy afaka ampoko ny fitiavanao Jesosy ka irako ho tantarako ho ren'izao tontolo izao Zay eo atsika tsy afaka antsaiko tsy afaka ampoko ny fitiavanao Jesosy ka irako ho tantarako ho ren'izao tontolo izao fiderako anao Jesosy io tsy atako vazivazy na hitsinjakan'andy
io tsy asiako barazy ewa sai io tsy asiako bara ai zany le tanana ambonimbony sai ai zany orakoraka mamponina Antsirabe eary ave saty awe io ve saty we io ve saty we ambonimbony tanana sai ai zany orakoraka mamponina Kamini Jesús mafinariteia Miara kamini Jesús fenu fanutunana Miara kamini Jesús lamindamineia Sai Miara kamini Jesús mafinariteia Sauidera, naisa no ale Papa no pouquinho, te asiculera Salto surupare Sai minte social Sauidera, naisa no ale Fafa no pouquinho te asiculera Salto surupare Sai Fidera quando te sos Io ti attacco quasi base Na itinta canandi Io ti asico parase Ewa Sai Saba Fidera quando te sos Io ti attacco quasi base Ai cinta canadi Io ti asico parase Io ti asico parase Io ti asico parase Io ti asico parase Azale ura pura che Awe saty awe avertsika ande mandeha ave saty awe tiako mavertsika ho an Jesosy tireraka mihitsy manentana antsika any amin'ny fiasan Jesosy eo amin'ny fiainantsika alohan'ny etsona sy akaran'ireo vavolombelona izay efa azo antaratasy ato izay efa vonina atao ambadika ato dia azangano entanan'izay ankasihan'Andriamanitra ny fiainany ankasihan Jesosy ny fiainany any amin'ny vatany any ny momba azy anomezatsika voninahitra ny Jesosy isaorantsika anazy ary ihany koa averiko indray mahitanao ny olona sy mahinao anao nge ny olona dia marisika ihany koa izy anatona sy hitady bebe kokoa hitsandraka momba an'izany Jesosy zany satsy zany zany ve satsy zany ianao zao raha ohatra hoe mahita zavatra mora be na tsy haiko zavatra mahafinaritra anao any an-tsena kely any dia ozy ianao hoe hoy nahita zavatra nytia
Tantarainao any fianakaviana sany amin'ny olona rehetra any. Dia izy anao hoe tena ity tsara be sady mora, dia tantarainao amin'ny olo. Tsy ohatry izany akory Jesosy, fa le fiasanao le hoe mahita an'le zavatra tsara sy mahamora an'le izy, dia mahatonga anao hitarika sy hiantso ny olona hoe andao fa misy an'izao ary. Androany ihany koa ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra noho ny fahatsapahanao ny fahatsarany Jesosy. Tsy hoe akory hoe manohatra an' Jesosy amin'izay mety akanjo zavatra tsara mora hitanao any an-tsena, fa ilay fombanao manaparitaka an'le fahatsaran'le zavatra, dia tahak'izay ihany koa tsika manaparitaka ny fahatsaran'Andriamanitra noho ny asa sy ny kasika nataony teo amin'ny fiainanao, ka manentana miantso ho an'izay nikasihan'olona ny fiainana mbola tsy hoe nijoro vavolombelona teto izy dia atsangano ny tananao raha misy an'izay olona izay ao anatin'ny zanak'Andriamanitra ao. Atsangano ny tananao dia misy tompona andraikitra mandalo iny andray ny vavolombelona ao dia raisiny amin'ny taratasy ohatry ity hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Ozy nira teo hoe efa ao ve le ramatoa lala Sarso Clémentine eto any midinetiko amintsika azafady tompoko mba ho rakitra tsara hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Izy no madame Clémentine nandritry ny heritaona hony efa teto anao maly mazava azy fa teto iziko teto iaho ozy izy. Nandritry ny heritaona narary ny vatana rehetra nanaintaina dia niaraka tamin'izay dia nanova ny fomba fiainany koa lasa masitsika lasa kizitinjitina fa manaintaina. Ianao tokoa nge rehefa manaintaina ny tenanao dia tonga mazitina ianao raha le misy ankizy milalao reny ka marary ianao dia miteny ianao ankizy aza milalao ianao rehefa magnano lasa tonga kizitina ianao no le fanaintainana misy. Fa sofa teto izy maly teo ihany koa Jesosy inona ny zavatra nisy foy kely fotsiny nanao na fahatsapanao dia manao ianao zao. Ny fahatsapako tompo zany teto dia tena direct Jesosy fa tena nikasika ny tenako tokoa izy teto anaty an'izao toerana zao, ary tena miasa mahery tanteraka Jesosy zany eto fa tena finoanao marina no mahavonjy anao zay aloha le izy zay. Dia manao na fahatsapanao mbola nanaintaina ianao tonga teo maly dia tamin'ny fotoana tahaka n'inona dia inona ahoana ny fahatsapanao avy eo? Tao anatin'ny heritao zany dia natao hoe tena nanaintaina foana sady masisika madiditra roa be mananina mafimafy fo zany. Dia nefa rehefa tonga teto zaho maly dia lamindamina be ny foka nitsahatra ny masisikako ny tenako mifanaintainan'Andriamanitra tamin'ny tenako mbola mipetraka teo ambony seza zany dia efa hitako fahasalamako tena nkasihan Jesosy tena tiany Jesosy zany za teto dia rainy Jesosy fa tena tsara Jesosy tena tsara Jesosy. Alleluia, tiaka mabe tsika ho an'i Jesosy. Tsisy le manatao teto na hoe ny fampiresahana izy madame Clémentine izy ary zao vao hitako fa nikasika ny fiainan'i Jesosy nanasitrana ny fanaintainana rehetra ary nahazo bombo daholo ny tanetrany satria tsy kizitina sy nasika intsony madame Clémentine. Tiaka mabe tsika ho an'i Jesosy misaotra betsaka tompoko mba ho ary raisy ny toerana Rallye zoary sarotra amiko mihitsy manonona ny anarale Rallye iny. Rallye zoary dio malala azafady mba tantarao kely hoe fohifohy atra izy ianao niainga teo amin'ny fiainana inona ny zavatra nisy micro io tantarao fohifohy tsy dia lava ny fampahirezana sy ho amin'ny fanehoana sy fanomezana voninahitra an'Andriamanitra ny amin'ny fiainan-drahalahy ny zavatra niaingana taloha ny zavatra natao dia ny zavatra misy ankehitriny voninahitra Andriamanitra. Voninahitra Jesosy irery ihany no anambarako fohifohy ny voninahitra Andriamanitra zay efa nataony tamiko tamin'ny alalan'ny mpanompony afoheziko fohifohy le izy roapolo taona lasa atao alohan'izao fotoana ifampiresahan'izao no fakahita zay sy rahala pasteur Rodolphe zay hitatsika torin'ny ten'Andriamanitra rehefa avy eo. Rodolphe moa fiatsoko anazy tamin'izany tena mpinamany zay roalahy zany zay reo zany akizy ohatrany hoe akizy mihitsy fa mifankahita amin'izao fotoana izao dia tamin'izany fotoana izany tao biodirika tao izy mipetraka
dia tena hitako tamin'izany kapa kely foana ny anaovany, kapa kely foana ny anaovany a, dia zay mpinamana foana. Dia nisy fotoana atao amin'ny nifankahita tao amin'ny toerana anankiray atao hoe Ankarinarivo zay toby lehibe izy io zany. Dia rehefa tany amin'ny toerana io a, dia izy a mahita zaho izy mahita mazava, dia aiza hoa zany za tsy mahita mihitsy. Dia taty-aoriana koa misy fotoana izy a dia aton'ny olona foana satria misy olona manana olana maro dia mambola kely izy nefa aton'ny olona betsaka. Dia tamin'izay fotoana izay a dia gaga inona marina ary ny amin'ity Rodolphe moa zany fetsoka azy miala tsiny fa rehefa avy eo izay vao tononiko hoe pasteur fa zay no dia tamin'izay fotoana izay amin'izay a nisy fotoana mba nilako anazy za tsy dia tena manana olana foana ho tenenina aminy zany fa zay mpinamana zany. Dia nanatona azy tamin'izay andray mandeha amin'izay a mba nanana olana hoentiko amin'ny Jesosy moa zany. Dia teny tamin'ny Rodolphe hoe Rodolphe zaho mba eto ambavaka fa misy examen ho ataoko. Ny examen io examen anankiray amin'ny fianarana lehibe a concours eran'i Madagasikara mandray anjara daholo amin'io examen io a 20 ny raisina. Dia eto ambavaka aho dia za miandy azy amin'ilay hoe entina ambavaka io ataoko fa hoe ndao hivavaka dia eo ela be eo zany. Dia za eto ambavaka aho zany dia izao nyteneno efa henon'i Jesosy iny, efa henon'i Jesosy. Dia zay fotsiny le tsisy hoe inona. Dia tonga mivalin'ny examen a jereko fa 1/10 gaga be a. Dia tena tsingoko tena marina ary vety io a tena. Dia tena zay zany tena fagagana tena hitako hoe niarahana taminy ary izy tena mpanompon'Andriamanitra isehoan'i Jesosy a voninahitra ao Andriamanitra rery amin'izany zay. Ary nitoyany io fianarana zay afaka tamin'izany fotoana izao io a io no mbola iasako mandraka ankehitriny vokatry zay fianarana zay a mitondra ny asako mandraka ankehitriny zao zay miteny zao. Voninahitra ho an'i Jesosy. Misaotra rahala Zoardio Malala. Fifanenana indray mandeha teo amin'i Jesosy no niantoka sy namaritra ny fiainan'iny rahalahy iny. Azontsika ve afaky ny hitrango eo amin'ny fiainanao zany androany. Fifanenana indray mandeha zany hoe fahatsapana ny filanao an' Jesosy ka mahatonga anao a tia tsy le hoe mazaka maniraka amin'ny fitadiavana fa fitadiavana an' Jesosy fa tsy fitadiavana zavatra hafa akory fa fitadiavana an' Jesosy. Ary amin'ny fotoana anankiray ny fanenana tamin'i Jesosy a no niantoka ny fiainana hatramin'izay ka hatramin'izao. Afaka ny ho tonga eo amin'ny fiainanao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tompo-kilasy tokovavy izay any amin'iny tapany anankiray iny a hiditra amin'ny tapany anankiroa ary mino avy efa faly ianao ny fatoka ianao ary mbola manentana anao ihany a ampitombo ny fifatoanao a manomboka eto. Tiaka mambetsika ho an'i Jesosy. Alléluia. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ny hvkl-mission missionnaire izahay a mbola amafisina indray androany fa izahay ireo zay tonga eto tsy fiangonana akory a fa samy manana ny atoko-pivavahana izahay fa mahatsiaro zay a fa tianao Jesosy, mahatsiaro zay a fa mila mifampitantantsika. Ninona mety fahazarana, ninona mety fombafomba zay mety hoe iarahanao amin'ny fiangonana zay misy anao tsy maninona zany. Eny na dia tsy ao anaty fiangonana azy ianao na dia mbola tsy kristianina azy ianao a tiany Jesosy ianao a ndao tsika ifampitantana, ndao tsika hiaraka mba tsakany hoe ny tanan'izay tsy teto maly. Alleluia. Maromaro ampatsiahivoka kely mamelana ampatsiaha kely vitsivitsy a ny zavatra zay nataon'i Jesosy omaly a voninahitry ny tompo rery ihany. Teto omaly nisy fivitosana tenda feo tsy mivoaka sitranon'Andriamanitra. Alleluia. Misy olona manevika herinandro a sitranon'Andriamanitra, maso manjavona nazavain'Andriamanitra, aretim-po efa ela ary niteraka krizy kardiaka ny sitranon'Andriamanitra. Fahaseporana nandritra ny 3 taona mangarangidiny a sitranon'Andriamanitra. Nisy zazakely teo a nisy kisy tamin'ny masony mivoto be a voateraka izy dia efa mivoto ary rehefa mitombo le zaza dia mivotona anaraka an'izay a teto le izy a
ny foanan'Andriamanitra. Kibo manaitaina nandritra ny efa taona ny sotran'Andriamanitra. Tanana tsy afaka mihetsika nandritra ny fotoana maro a no vain'Andriamanitra. Sofina maneny foana mandritra ny roa taona mety tsy azonao an-tsaina zany fotsy izy anao hoe zany ve dia problème. Fa ho an'ny olona le nahazo azy a nanahirana azy nandritra ny roa taona fa nampanginin'Andriamanitra le maneno. Fivotosana sandry nandritra ny telo taona ny sotran'Andriamanitra. Lamosina marary nandritra ny fotoana maro ny sotran'Andriamanitra. Tongotra may a hita teto a manaitaina sy mangirifiry foana ny sotran'Andriamanitra. Cancer du col de l'utérus ny sotran'Andriamanitra sy ny maro hafa zay tsy voatanisa. Ndao tsika iorakoraka hitehaka mafy an Jesosy a, izy nanatanteraka an'izany. Na tsy tonga teto ary zay fa ianao rery ny tonga teto ka hoe nitady an Jesosy ny sotran'Andriamanitra ianao. Lazay fa ny eo akaikinao anjaranao androany hoe a Alléluia. Tompolasy tompivavy a. Ao amin'ny tantara faharoa toko fahafito adin'ny fahaefatra amby folo dia vakiko amin'ny anaran'i Jesosy hoe raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako avy anetri-tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka amela ny elony ary asitrana ny tany. Amen. Amen ve sa tsy amen? Amen sa tsy amen? Amen. Fanentanana fohy alohan'ny zavatra rehetra izay mbola ho avy eo a, esory mahay ianao anao. Adinoya ny toerana izay mety misy anao. Adinoy izay mety zavatra niainanao a omaly. Na niainanao voateo ary a adinoy. Tsy afaka mahita ny tavan'Andriamanitra ianao a raha mbola ataonao misongadina ny tavanao. Tsy afaka mahita ny tavan'Andriamanitra ianao a raha mbola miseho ianao fa ianao mahavita azy. Androany a tehiteny amintsika Andriamanitra. Tsy afaka ny mandray azy tsika raha tsy efa vonona ny ao anatintsika hoe andray azy. Tandre misy zavatra hafa vonona ao anatinao a. Zany zavatra rehetrarehetra zany nefa na le ho an'izay sitrana teo, na ho an'izay mbola sitrana rehefa avy eo, na ho an'izay hiova fo a, dia mila tehiriziny zany. Zany manokana no isaoranay manokana etona ianareo mpanompon'Andriamanitra fikambanana sy fiangonana zay niara niasa taminay a, zay nanampy be tabe indrindrandrindra tamin'ny vavaka, fanohanana mambavaka. Tonoko vitsivitsy eto a dia mba manatona atao ambadika ato nareo dia rehefa vita ny anjara dia ampiakariny ety ambony anareo a ho aseho an'ireo vahoaka an'Andriamanitra. Tena marina voninahitr'Andriamanitra le izy a, ary indrindrandrindra raha efa manana fiangonanao dia mandehana ny fiangonanao fa tsy tena Jesosy a lay ray zanaka fanamasin'Andriamanitra izy a, izy ihany ninotsika eto a. Rehefa sendra sahirana kosa ianao tsy manana fiangonana dia afaka manatona an'ireo fiangonan'ireo. Misy fiangonana vitsivitsy reto vakiko a, niara-niasa tamin'ny hvkl-mission a, fiangonana pentecôtiste, fiangonana zanaka mpampiavana, fiangonana siloama aina avao a, fiangonana jemima, fiangonana refia, fiangonana shekina prophétique, fiangonana voninahitry ny famorononana soavinandrina, fiangonana hery mifilazantsara, fiangonana Jesosy fahamarinana, CPV a, fiangonana Jesosy mpamonjy a, ny Assemblée de Dieu a, ny MRE a, ny ambassade de Christ Andranovisy a, Grace Church a, ary ny fikambanam-pitandrina FMFA. Ndao tsika hitehaka mafy be a voninahitr'Andriamanitra. Zany dia mitika fa mitovy fomba fijery a ny zanak'Andriamanitra ho any an'Andriamanitra ny tanjona. Ndao tsika mbola hitehaka mafy ho an'ny tompo. Manaraka izany mbola mamerina fisaorana manokana ho an'ny manam-pahefany atao toerana indrindrandrindra ny préfet de région be ny tanàna izay nanampy be tabe a tao amin'ny fanatontosana izao hetsika izao. Tsy adino ihany koa ny jirama, ny radio feo mipidily, ny RTV, TV Plus, radio feo mifandresena, ireo izay malala tanana nanome an'ireny seza rehetrarehetra ireny a, Monsieur Karmali, ny A Hotel etsakaiketsy, ny MRE,
ny mpandray anjara rehetra ny any avy any tànan'Andriamanitra na ny avy eto Antsirabe ny avy any Antsirony Mandity ny avy any Soavinandriana ndao tsika hitehaka mafy be ho an'i Jesosy. Halleloia. Mangataka anareo mpitandrina anareo pasteur mba anatona ato ambadika ato azafady mananga mavesatra tompoko, mananga mavesatra ndao tsika hitehaka mafy voninahitry ny tompo. Halleloia. Taovy mafy nitehaka ao taovy mafy nitehaka ao satria tompo no memboninahitra eto amin'izao toerana izao. Halleloia. Azajanona nitehaka ao raha tsy tonga eto ireo mpanompon'Andriamanitra. Afaka tonga dia mandroso dia etsy amin'ilony eto ray aman-dreny isany. Alefa mafy nitehaka ao an'i Jesosy. Fifoazam-pana katolika koa dia miara nomboka amintsika teto tehaka mafy tsika voninahitry ny tompo. Ndao tsika hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy ary ny fataterahany asa toy izao dia tsy efa n'olona irery. Ny fataterahana asa tahaka ny tamin'ity roa andro ny sesy ity dia tsy efa nasa fanompona tokana. Hatrizay ny sin'ny hvkl-mission n'aiza n'aiza nandehanana dia mankasitraka hatrany ny fisian'ny fiangonana sy asa fanompona fikambanana maro samihafa izay miara amin'ny fanometanana matateraka ny asa fitoriana toy izao. Amin'izay azontsika atao sy amin'izay azontsika vitaina dia ho valintsika ny tenin'i Jesosy hoe mba ho iray ihany izy rehetra. Ndao tsika hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy sy amin'ny anaran'ny asa fanompona no mbola mirenina fisaorana tompoko ho antsika mpanompon'Andriamanitra rehetra izay niakatra eto sy izay tsy afaka niakatra eto fa mandefa solotena ao amin'ny miaraka amintsika ao ary mahafaly ny hvkl ny miprésente anareo hoe iza ny pasteur miara-miasa ho anao izay mety tsy manana fiangonana ary ny tompo hitarika anao dia misy mpiara-miasa amin' Jesosy tsy maintsy présentena aminao. Ny antony tsy vita eto migara ny mandrakizay. Mety ho fanomboana eto raha toka omaly ianao na rehefa avy eo nandray an'i Jesosy fa tsy maintsy ampianarina ianao mba anomana ny fiavian'i Jesosy sy ny fodianao any amin'ny mandrakizay. Noho izany ny asan'ny mission évangélique dia hatreto amin'ilay fitoriana eto migara, fa ny asan'ny fanompona pastoraly dia manomboka eto migara andray an-tanananao izy ireo anampy anao izy ireo anolo-tsaina hitaiza hivavaka ho anao zay koa hivavaka ho anao dia mihintsika fa zay atomboko ny tompo dia izy ihany natateraka sy amarana izany ho voninahitry ny tompo rery ihany. Ho tononiko araka ny lista zay nomena ireto mpanompon'Andriamanitra miaraka amintsika eto amin'ny alam-piazo reto dia manasa an'zareo anangan-tanana rehefa voatonona. Pasteur Honoré fiangonana Pentecoste. Pasteur Rakotomalala fiangonana Zanaka Pampiavana. Pasteur Natanaela fiangonana Siloama Ainavao Tomboarivo. Pasteur Jocelyn fiangonana Jemima Verezambola. Pasteur Fitaina fiangonana Refi Vatfotsy. Apôtre Riza fiangonana Shekina Prophétique. Pasteur Serge sy Pasteur Antoinine fiangonana Voninahitry ny Famoronana Soavinandriana. Pasteur Faly fiangonana Hery ny Filazantsara. Pasteur Tinaso fiangonana Jesosy Fahamarinana.
Pasteur Naina Fiangonana Jesosy Mpamonjy. Pasteur Nathanael Fiangonana Jesosy Mpamonjy. Pasteur Adjaso Fiangonana MRE. Pasteur Samsou Fiangonana Assemblée de Dieu Mahazina. Zoky Odette Fifoazam-panahy Katolika. Hitehaka mpifaliantsika ho voninahitran'Andriamanitra. Raha anao ny fomba rehetra ny devoly ampisaraka amin'ny fiangonana dia hijorontsika ampitiavana mba hahatonga ny fiangonana ho iray fo, ho iray saina, ho iray vava nambara fa tompo iray no tompoitsika dia Jesosy Kristy avy any Nazareta. Fotoana fohy tompoko mba misy olo tena avy amintsika hitondra teny na fiarabana na firarintso ho amin'ny vahoaka an'Andriamanitra izay manatrika eto sy izay manaraka antsika any amin'ny ainao manjery tain'Andriamanitra tompoko. Sotra tompoko na amin'ny fitenenana. Pasteur Lokotomalala avy amin'ny fiangonana zanaka mpampiavana eny Ambalatahina akaiky ny Star zany. Zava-dehibe indrindra dia misaotra ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Rodolphe izay fatadaza manerana an'izao tontolo izao satria ny tena marina tsy eto Madagasikara ihany fa efa tafita any ampitan-dranomasina ny afatra izay nampitondran'Andriamanitra anao. Ny zavatra tianay atongavana dia misaotra betsaka noho ny fiaraha-miasa satria ianao no nikolokolo fa izay kosa dia hitaiza ary ny zavatra angatanay eo anatrehan'Andriamanitra ampiasain'Andriamanitra ny fomba mahagaga tsy takatra ny sainany ianao. Alleluia. Zay ny zava-dehibe indrindra ary ny zavatra azoko antoka dia zao zay rehetra mandre zay rehetra miaino dia tsampanay fa ho resy lahatra ary andova ny fiainana mandrakizay tsy fanasitranana fotsiny fa fiainana mandrakizay. Alleluia. Tiakotsika tena hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy. Mafy be ho an'i Jesosy. Eny tompoka ao anatina feokira izay ho ataon'ny ekipa dia manasa anareo hidina ahazo ny toeranareo ho raisinizy mivady tananareo dia hitoitsika ny fandarana manaraka dia ndeotsika kasitraka ny tompo amin'ny fifaliana hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy mahazo toerana tompo. Tianareo mba iray fo aminay iray fanamina aminay amin'reto akanjo izay anaovanay reto na le pasteur hitanareo napiditra ny pasteur Antsirabe avy teo na reto ankizy reto na izay na izay hitanao mandehandeha eny manao akanjo fotsifotsy t-shirt fotsifotsy dia mahafaly anay ny miteny aminao fa afaka manjifo zany etsy amin'ny tsy fiara etsy amin'ny akavanany sainitsy na etsy amin'ny akavianareo zany raha ohatra ka ianareo zany raha ohatra ka mba iray sy mba tsiaro an Jesosy miaraka amin'ity sy laza afatra hoe Jesosy Kristy no ilainao dia misy an'izay t-shirt zay atsy amin'ny akavananatsy tiaka mabetsy eo an Jesosy. Alleluia. Maro ny zavatra ataon'i Jesosy dia mampandray penina zany mba ho soratana ho vavolombelona ary mila resahana amin'ny firenena sy ny vazantany rehetra hatrany amin'ny taranaka fa Andriamanitra Jesosy ary izy rery no Andriamanitra. Amen. Dao tsika tiaka mafy tsara ho an'i Jesosy arany.
Avertsika farany. Yo! Atsangano tanana. Jesus, tumpon-tompo, panjakany panjaka sady manim-pano. Izy lay verina ho avy tsy hoela, itsangana faka akasay javovea. Jesus, isehony amin'irao an'lato, fiverenana lay tira tokan'Andriamanitra. Roalely, zavatra ny ambavany, maranitra amin'ny avaka tsy fampifanajanak'Andriamanitra. Mampiavaka, fototry ny vavaka, manafaka mahoaka anaty lavaka nalatsana ny rany. Fitiaminanao, sy mamtelopolo kapoka. JSOSI, Jesus, izy mahavita azy. Zay henanao, ilanao azy. Andriamanitra, elo taratsika. Aye. Sama-sama wansam-sama Betalana Ada bertanya Sesuatu semangat tu afan Ada bulan Fuga sampai ke pelagan Ada internasional pada vivo Skaffer di funau Pebelawis 50 sana Tanda-tanda Adsenda da bulan Mas kuda fade Dalam bangunan nasuan Kemurak lampan Matakan kukatam Farina na chona na nagsulang maraga Kasera kirfana Tefana Perasa wang zona Tukatela di fire Seks manakas Na yung bulan Birak na na feta Materi ware Svita kutsuna Tara na sa kumpana Ano tala si Gawin? Demandi say Jesus no demandi ta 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 Israel metu mebunaka manak saya. Atika.
betsika ho an'i Jesosy. Alleluia. Fifaliana mandrakariva ny eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy. Amen. Aza atao mampamalimaly kendrika. Faut que ianao hifaly mandrakariva. Hiditra amin'ity manarakatsika miangavanao tsy hoe akory hoe manamaivana ny zavatra rehetra teo alohan'izao fa mbola androso bebe kokoa tsika. Efa nandrositsika teo dia mbola androso bebe kokoa tsika. Akopimo masonao teoko tsika hivavaka. Ianao ihany koa teoko adronkatra ny fonao ka anokatra ny vavanao anambara zay etaetaponao sy zay fiandrandrana ao anatinao. Eto Jesosy ary Jesosy dia manana fijery tsy tahaka ny fijerin'ny olona fa mijery ny fonao, mijery ny fotsika tsirairay avy izy. Raha nifidy an'i Davida mpanjaka izy dia mpaminany ny hevitra hoe mety lava ranjanana, mety tsara endrika na tsara fiakandro no mety azo hovidiana mpanjaka. Andriamanitra na Jesosy kosa raha nifidy an'i Davida dia nijery ny fon'i Davida ary nanambara hoe nahita ny olona tahaka ny foko. Androany ianao eny ampitoerana eny dia aoka anomana sy anokatra ny fonao. Mba ny fonao tokoa no ahita an'i Jesosy ary ho hitan'i Jesosy. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao raha sy fotoana izao dia manondrika ny lohanay sy manakipy ny masonay zahay. Fantatray fa eto ianao Tompo ary ndreto zahay manokatra ny fonay olay feno etaeta, olay manaiky no fenonao ihany koa. Aoka Tompo ho tany lonaka afaka ho kasihinao amin'ny alalan'ny vozay afafinao amin'ity anio ity indray. Eny Jesosy, tsisy zavatra andraindrainay afa-tsy anao eto amin'ity toerana ity. Dia ianao lay Andriamanitra fitiavana, lay Andriamanitra velona, lay Andriamanitra mpamindra fo, lay Andriamanitra zay efa nihevitra ny fiainantsara avy. Ianao ihany koa Tompo no maheno sy mandre zay vitsovitso sy zay ambara ny tsirairay avy eto androany. Ary lay Andriamanitra tsy manavaka ianao, lay Andriamanitra tsy lalo-dalovana, misandrata Tompo, isaorana ianao, asandratra ianao, omena voninahitra mandrakizay. Amen. Alléluia. Misy olona faly ve eto androany raha faly ianao dia andaontsika hiaraka hika hoe alléluia. Ina moa dikany hoe alléluia. Voninahitra ho an'Andriamanitra rery any eto tsisy olona ome voninahitra fa ny anaran'i Jesosy rery ome voninahitra eto mba tsika hitsangana hiaraka hiderany Jesosy. Fiderana tsy misy fetra mendrika azy, fiankofana rehetra tolony azy. Irahiranay Andriamanitra. Alleluia sy ny hosanna mendrika ho azy ny fideranako matanane madimaka manane. Irahiranay Andriamanitra. Aza vehivavy rehetra Sicarete!
miwazana mendrika hoazy ny fiterana tokatanane mandimakavimakavanane irahirana irahirana n'Andriamanitray fahatanane fitiavana ny fianarane izy le tiako loatra izy le nanamboatra izy ano nanyorone izy ano natosorone asanate asanate asanato amin'ny ratsinate asanato izay fahatanane fitiavana ny fianarane Jesosy mankalazaine izy ano iraine izy no ivatanane izy ano lalane asanate asanate asanato amin'ny ratsimiate urakoraka ho an Jesosy fahatanane fitiavana ny fianarane izy matsomtombo izy matsomtombo izy matsomtombo za tsy maintsy miene za tsy maintsy miene mananena isan-karazane laza mifalebiazane renareo alazane eo antsika eo antsika rehetra ho an'Andriamanitra miara-mikikeye eo antsika ho an'Andriamanitra miara-mikike fahatanane fitiavana ny fianarane yoyane fahatanane fitiavana ny fianarane fiderane mendrikas fiambofana rehetra toloras irahirana irahirana n'Andriamanitray halleluya halleluya sy miwazana mendrika hoazy ny fiterana tokatanane mandimakavimakavanane irahirana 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 y'Andriamanitray urakoraka ho an Jesosy Halleluja, halleluja. Afaka mahazo toerana tompoko. Hiditra amin'ny lalindany eo fanatrehan'Andriamanitra isika. Izy ilay loharano zavatra rehetra. Izy no nisy mpiainana ary ny fiainana ny fanazavana ny olona. Izy nahariana izao zavatra rehetra izao ary raha tsy noho izy dia tsy nisy izany rehetra izany. Ndao tsika iankohaka eo anatrehany. Andao omentsika aza ny anja sy ny voninahitra. Ndao lazaintsika fa izy no rivotra iainantsika ary tsy afaka iaina intsony isika raha tsy misy azy. Ianao ilay rivotra iainanay Tompo. Tsy afaka iaina izay raha lavitra anao zany. Ianao no ilaina indrindra Tompo. Ny fanatrehanao eo amin'ny fiainanay no antoka lehibe indrindra ho anay Jesosy. Tsy misy zavatra hafa mahasolo ny fanatrehanao eo amin'ny fiainanay. Androany asainay izany fanatrehanao zany eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy izay manatrika eto androany. Ny fanatrehanao anova ny zavatra rehetra Tompo.
émotion mifanatreana ianao ny zava-drehetra. Halleluja. Ary dia niankohaka teo anoloany ny zanak'Andriamanitra ireo olo-masina sy ireo olona ary nanipy ny satribonany teo anoloany seza fiandrianany ilay zanak'Andriamanitra, ilay masina indrindra, ilay mitoetra eo amin'ny seza fiandrianany mandrakizay, ilay tompo mpanjaka hatrizay ary mandrakizay. Izy no alfa sy omega, izy ny simpiainana ary ny fiainana ny fanazavana ny olona. Miankohaka eo anatrehanao zay.
Niaviany zavatra rehetra tokoa Jesosy dia ianao tamin'ny teninao namoronanao naharinany zavatra rehetra ary ianao Jesosy ilay teny tonga nofo ny tsirairay avy izay eto amin'ity toerana ity androany dia isan'ny teny avy aminao no nisiny ianao no namolavola azy teo amin'ny kibony mamany ianao no mamaritra programa tsara ao amin'ny fiainan'Andriamanitra indraindray na tsy mino ary izahay indraindray na tsy tsapanay azy dia ny famarinana misy dia hoe ianao no miazona ny fiainanay ianao no tompony rivotra iainanay ianao ilay Andriamanitra matoky eo amin'ny fiainanay tompo matoky eo amin'ny fiainanay ianao ny andro rehetra sisa iainanay Jesosy dia tsy hanaovanay intsony ny sitraponay satria raha izahay dia efa tapitrohatra ny zavatra rehetra efa nandramanay ny ezahanay nanao izay mety nefa tsy afaka fa ny androm-piainanay rehetra Jesosy manomboka androany dia ilazanay ny atsaranao satria novonjenao zay satria nafanao tamin'ny fatorana maro samihafa izahay satria nositranao ny fananay satria novidinao lafo teo amin'ny azo fijaliana ny fahafanay ka mahatonga nay afaka hihira androany fa matoky eo amin'ny fiainanay ianao saotra tompo tiako ianao tompo tsy mba mafoy ay famindramponao ny tananao no miazona ny fiainako ny maraina vao mifoa mandrapatoriko Jesosy io miraiko ny atsaranao tiako ianao tompo tsy mba mafoy amin'ny famindramponao famindramponao ny tananao no miazona ny fiainako lazao ny maraina vao mifoa ny maraina vao mifoa mandrapatoriko Jesosy io miraiko ny atsaranao natoky anao teo amin'ny fiainako naseunao ay fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io miraiko ny atsaranao tiako ny feonao mitondra ay mamaky ny afo mitondra ay mamaky ny afo nanatsialinaza akaiky ay indrindry anao fantatro fianao no raiky fantatro fianao no raiky sy sakaizako Jesosy io miraiko ny atsaranao natoky anao naseunao ay
kely aminao a amin'ny zavatra nataony Jesosy teo amin'ny fiainako. Za androany izay hitanao eto androany a dia olona efa teo an-dalam-pahafatesana tamin'ny teraka ny zanako voalohany. Nanao hémorragie be ahako a, vers 6 litres de sang. Efa tena lasa ny aiko, efa tsy natsary tena, efa safotra ary tao ambadika tao dia natsiaro an'izany, natsapan'izany hoe ay ve io fanahiko io no tena mitondra anahako, fa ty tenako ty novoko ty a dia mety misy fotoana tena tapitra misy fetrany. Rehefa lasa ny raha 6 litra dia rehefa nanao an'ilay hémorragie be dia nanomboka tsy natsiaro tena tsony a, nanomboka fotsifotsy daholo zavatra rehetrarehetra, fa zavatra anankiray nahagaga anahy dia izao. Manomboka tsy hitako ny olona, manomboka tsy reiko tsony izay tenen'ny olona, fa misy nefany a lay izaho lay fanahako, lay haiko miresaka be ohatran'ny zahako miresaka aminao zao. Dia mandeha daholo ny feo rehetrarehetra tapitra ny aminao, hatreto ny farany, tsy afaka ny anohininina tsony ianao. Eto mivavaka apetrao amin'Andriamanitra ny zazakely sy ny dadany, fa ianao a tapitra hatreto. Dia teo a dia tena ohatrany hoe miresaka ity fanahako ity zany za efa tsy matsiaro tena tsony, fa miresaka dia teo a dia ohatrany hoe nany médecine an'Andriamanitra zao ve ny fifarahako, zao ve zao dia tena nahagaga anahy reto dia naheno feo a. Raha zao ve ny minitra farany mbola iainanao ety ambony tany dia any médecine anahy ianao, fa tsy saotra an'Andriamanitra ianao amin'ny zavatra rehetra efa namenanao. Teo a tonga saina fa matoa mbola manana fahafahana afaka miresaka tany anatin'ny fanahiko tany naheno feo a dia tonga saina Jesosy a mifona aminao a tamin'izay mety fanomezantsiny rehetra, fa ny androko rehetra ka efa nameko anao, fa misy fotoana ilay izy adiniko satria variana mirotoroto amin'ny fiainana, variana mikatsaka izay mety asoa ay ianao Andriamanitra ty ary manana programa tsara tamin'ny fiainako. Tsy henoko tsony ny zavatra mitranga rehetrarehetra, fa rehefa niverina tamin'i Jesosy a dia ora maromaro tao aorianan'izay dia nihiratra ny masoko a, naverin'i Jesosy ahako a, verina saoma tsara. Halleluja. Tsy hoe satria mahay ny mpitsabo, fa teneko anao fefa lasa no natsangan'Andriamanitra indray. Izany mahatonga anahy hira androany, fa ny fanotrona an'Andriamanitra dia teo amin'ny fiainako ary asehony isan'andro. Impirimpiri dia volo miezaka mandrobaka ny aiko, satria fantany fa Andriamanitra manana programa tsara ho ahy. Dia tia hosakanana ilay izy ianao koa izay tonga androany a. Ohatr'izay mihitsy indraindray ianao mieritreritra hoe fiafarany tantaranao, ilay zavatra mahazo anao, fa te hampahery ianao androany, fa ny Andriamanitra hivavahanao sy antsonao eto androany arivo. Dia ny Andriamanitra velona, ilay Andriamanitra nandresy ny fahafatesana. Miazakazaka manotronay Antsaranao tompoko, miazakazaka Antsaranao tompoko, lasayan miazakazaka Antsaranao sotra Jesosy.
antsika hosanao voady androany amin'Andriamanitra. Ny ilainy Jesosy amintsika sianao ane dia tsika sianao manatona azy fotsiny. Dia izy manao ny ambony. Fahavononanao ny décision-anao no ilainy Jesosy androany. Da tsika raha nolotra ny amintsika aza atao fahataiterana fotsiny fahatongavanao eto androany hariva hoe androany aloha dia ho hita eo ny nitoya. Fa ataovy tena fanapahan-kevitra entitra ho anao sy Andriamanitra. Aoka ny fitiavan'Andriamanitra momba amin'ny siamihana anao androany. Aoka anao say laza amin'ny Jesosy androany. Tiaka anao tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izany iza tsy hosoloko ninonino fa hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany. Asandratan'ny amin'ny lahatra ny tananao dia irao zany. Tiaka anao lazao tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izany tsy hosoloiko hatramin'ny farany tsika sy anao hatramin'ny farany. Afoko izay mamin'ny foko ety afoko izay maminy foko ety dia omeko anao na dahoay azy zao tontolo zao dahoay azy izao tontolo zaho tsy ala aminao Jesosy na misy fotoana faly misy fotoana malahelo dia mifoninao narariao nanirao tsy nilazanao fabitsy ao mivoary fa anao hatramin'ny farany. Asatratany amin'ny lahatra ny tananao lazao tiaka anao tiaka anao tena tiako indrindra
maty ny feonao dia lazao Jesosy. Amen. Amafisy any lazao tsy atakaliko an'izany izy. Tsy hosoloy hatramin'ny farany tompoko. Hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany. Tsika sy anao. Hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany. Tsika sy anao. Hatramin'ny farany. Alléluia. Anisan'ny zavatra anankiray manandanja indrindra amin'Andriamanitra dia ny teny hoe voninahitra. Tany amin'ny testamenta taloha any am-bokin'i Isaia ihany, Isaia 9:7-20 miteny hoe voninahiko izy Jehovah tsy zaraiko amin'ny hafa. Tamin'ny fanompoana tamin'ny testamenta taloha tsy ny olona rehetra ny afaka ny sitraka amin'ny voninahitr'Andriamanitra, fa na izy mpaminany na izy mpisorona, izay ihany ny afaka ny sitraka. Eny fa na dia nidina ary amin'ny voninahitr'Andriamanitra tsy nisy akory olona tafiditra satria navesatra loatra le izy. Romanina 7:17 milaza hoe fa satria efa samy nanota izy rehetra dia tsy misy mendrika amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Raha ny maolona dia tsisy fanantenanany amintsika. Kolosianina 1:7 milaza hoe izy hoe Kristy ozy izy atao anatsika fanantenana ny voninahitra. Androany ianao mana fanantenana, Kristy ao anatinao. Jesosy no ilainao. Jesosy no ilainao amin'ny fiainanao amerina amin'ny voninahitr'Andriamanitra indray. Izay voninahitra very fony ianao mpanota dia androany ianao mila an'i Jesosy. Tiako ianao hitsangana eo amin'ny toerana misy ianao amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Raha isy fen'ny voninahitra
raha isy feno voninahitra amin'ity ariva ty Andriamanitra. Averinao ihany zany raha isy feno voninahitra ilay zanako Saraka aminao amin'Andriamanitra androany elao zany androany mevany ianao amin'i Jesosy mba hahafahanao indray misitraka amin'ny voninahitran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Tsy misy tsy hain'Andriamanitra tao ary tsy misy tsy hoe tsy te hanome anao an'ilay voninahitra akory izy fa tia zaraina aminao ilay izy fa ny lalana tokana ahafahanao mandray ny voninahitran'Andriamanitra dia ny fahazahoanao antoka fahanananao anatinao Jesosy. Tiako averinao hoe raha isy feno ny voninahitra Sofrendo ni voninahitra
Alleluia. Tonga eto zay androany tsy zara aminao anaram-piangonana, tsy antso anao zay hivavaka aty aminay, fa tonga zay anambara aminao fa Jesosy no ilainao. Ko satria Jesosy no ilainao dia ndaotsika hiantso anazy androany, hiantsotsika hoe mila anao zay Jesosy. Ny saiko ny foko ny fanahiko mana tena mafy anao. Yara hiantso an Jesosy sika androany. Isan'andro Tompo mila anao, isan'ora Tompo mila anao, isa-minitra isa-tsekondra Tompo mila anao, isan'andro Tompo mila anao, isan'ora Tompo mila anao, isa-minitra isa-tsekondra Tompo mila anao. Ny fony saiko ny fanaiko maniry mafy anao, tsisy toerana takaloko eo anilanao, neo akaikinao iany Tompo no mahatsara itoetrao tsy anana yara hiantso an Jesosy sika amin'izao fotoana izao. Isan'andro Tompo mila anao, isan'ora Tompo mila anao, isa-minitra isa-tsekondra Tompo mila anao, isan'andro Tompo mila anao, isan'ora Tompo mila anao, isa-minitra isa-tsekondra Tompo mila anao. Ny foko ny saiko ny fanaiko maniry mafy anao, tsisy toerana takaloko eo anilanao, eo akaikinao iany Tompo no mahatsara itoetrao tsy ananaya. Ny fony saiko sy ny fanaiko maniry mafy anao, tsisy toerana takaloko eo anilanao, eo akaikinao iany Tompo no mahatsara itoetrao tsy ananaya, itoetrao tsy ananaya. Tompo mila anao, tena mila anao, Tompo mila anao, tena mila anao. Averitsika fotsika ray matory mila anao, tena mila anao, Tompo mila anao, tena mila anao, Tompo mila anao, tena mila anao, Tompo mila anao.
anao mitsaoka anao matoky loatra anao tsy andao matoky loatra tsy andisy fanantenana porfonao zany tamin'ny fiainako ka tsapako ankehitriny matoky loatra anao tsy andao matoky loatra anao tsy andao matoky loatra tsy andisy fanantenana porfonao zany tamin'ny fiainako ka tsapako ankehitriny matoky loatra anao tsy andao Sabaku ankehitriny matoky loatra anao tsy andao matoky loatra anao matoky loatra anao tsy andao matoky loatra anao tompo matoky loatra tsy andisy fanantenana porfonao zany tamin'ny fiainako ka tsapako ankehitriny matoky loatra anao tsy andao tianao loatra tsy andao ianao tsy amela ay amin'ny atsasandalana zay natomboka tsy maintsy vitanao ka tsapako ankehitriny tianao loatra tsy andao ianao tianao loatra tianao loatra tsy andao ianao tsy amela ay amin'ny atsasandalana tsy maintsy vitanao ka tsapako ankehitriny tianao loatra tsy andao ianao matoky loatra anao tsy andao matoky loatra tsy andisy fanantenana porfonao zany tamin'ny fiainako ka tsapako ankehitriny tianao loatra tsy andao ianao Halleluja! Halleluja! Falmerabatsika amin'ity
harivariva mahafinaritra ity afaka mahazo toerantsika tompoko. Ampifaliana no ionana amponina Antsirabe sy manodidina androany misy zavatra tian Jesosy omenanao. Rehefa manome zavatra ny olona anankiray dia mila manokatra tanana ny olona anankiray dia mila mandray. Fa na inona omena izany izy ka tsy mandray ilay olona omena dia toy ny tsy misy toy ny zava-poana ihany zany. Androany raha nanompo tamin'ity lalanyity Jesosy androany nandeha tamin'ity lalanyity Jesosy ame zavatra ho anao, anolotra zavatra ho anao Jesosy androany. Sakafo fonao andraisanao an'izany, sakafo masom-panahinao androany, ahafahanao mandray fanomezana tsara indrindra avy amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Zavatra fohy kely fotsiny zaraiko dia hiditra amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Luka 5:5 any andiny faharoa dia mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izany Simona izy dia nangataka tamin'ny ataka kely amin'ny tany dia nipetraka teo an-tsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahany teny Jesosy dia hozy tamin'ny Simona mandrosoa any amin'ny lalina dia alatsao ny aratonareo, azahoanareo azan-drano. Fa Simona namalaka nanao hoe Tompoko, nandritry ny alina no efa nikelezana iaina anefa tsy nahazo na inona kanefa noho ny amin'ny teninao dia alatsako ihany ny aratoko. Ary rehefa nataony izany dia nahazo azan-drano be izy ka efa nisy tritra ny aratony. Zareo tsara, rehefa niteny Jesosy na toinina mafy ny zavatra misy dia tsy maintsy mitranga rehefa Jesosy miteny. Androany Jesosy hiteny aminao. Tonga eto amin'ity toeran'ity Jesosy fa tena malahelo anao izy. Ny zavatra nitranga teto amin'ity tantara ity tsy tonga dia le tondro alonina men Jesosy, tsy tonga dia nasainina njono, fa zao ny zavatra nataon'i Jesosy nasainina ndroso tao amin'ny sambo mipetera aloha izy. Androany hariva ry havana, afaka mandroso ao am-ponao ve Jesosy? Afaka tena miditra any anatinao ve izy? Fa raha vonona ianao ny ampandroso azy dia tsy sarotra aminy ny ameza tatavinao. Ny voalohany amin'Andriamanitra tsy ianao manana ny zavatra rehetra, fa ianao manana anazy tompony zavatra rehetra. Amen. Rehefa nampiasa ny fahaizany teto Petera dia hitantsika tsara fa niteny izy hoe hatramin'ny alina nanao izay azonay natao zay fa tsisy ninona nitranga. Mety ohatran'izany ny tantaranao ngambany, mety efa mivavaka ihany ianao, mety efa nanolo tena ho an'i Jesosy ve fa mbola tsy tena nampandroso an'i Jesosy tao am-ponao. Androany hariva ry havana, raha tena mampandroso an'i Jesosy ao am-ponao ianao dia vonin Jesosy ame izay rin'ny fonao. Ary indrindra andeha hozy Jesosy amboatra fitoerana ho anareo. Jereo tsara hoe mety taka izany hozy izy teo amin'ny fiainanao, efa manana an'i Jesosy ihany fa mbola tsy tena nifankahita tamin'i Jesosy. Satria izao mbola tsy tena nampidirinao tao amin'ny sambo ny fiainanao Jesosy. Fa raha androany hariva, raha ampidirinao, raha velanao izy anapaka mombanao ray manontolo dia avelao izy hikarakara mombanao ray manontolo. Jereo tsara Zakaiosy raha dinianao tsara fa naninona ny lalan'i Jesosy ny fanojo teny an-tranon'i Zakaiosy. Jesosy efa petraka tao am-pony Jesosy lalina fa te hamonjy an'i Zakaiosy izy. Fa naninona nandalo teo tokotanin'i Zakaiosy Jesosy, fa naninona Jesosy nandalo teto Antsirabe androany. Ny antony niandry an'i Zakaiosy fotsiny izy ho connecté amin'ny fony Jesosy, ny fony Zakaiosy dia zay Jesosy vao nandroso tao an-tranony. Efa tao am-pony Jesosy elany hamonjy an'i Zakaiosy, fa niandry an'i Zakaiosy izy anaiky azy. Niandry an'i Zakaiosy Jesosy ho nangetaheta tao anatin'ny fony. Ka rehefa nangetaheta Zakaiosy dia hozy Jesosy tamin'i Zakaiosy hoe midina faingana ianao androany, fa tsy maintsy metrano any an-tranonao androany. Andalo fotsiny eto ve Jesosy androany? Andalondalo fotsiny eto ve Jesosy? Fa naninona fanojo tamin'ity tanàn'ity Jesosy androany? Efa te hikarakaranao izy, efa te hikasika amin'ny fiainanao izy. Fa zao ataovy connecté amin'ny fonao
mba hidirana eo anatinao androany. Jereo tsara ilay vehivavy anankiray dia hijanona. Vehivavy narary nandritry ny 12 taona. Efa nanary nandany ny fananany rehetra. Nitady an'izany fanasitranany izany. Nitady an'izany fanafahany izany. Fa izao tsy nahita. Na ho aiza ianao na ho aiza. Raha mbola tsy tena Jesosy ny tomponao, tsy mahita fiadanana izany tsika. Jesosy ny teny hoe fiadanako nomeko anao. Fiadanako no avelako anao. Misy fiadanana voahomana ho anao amin'ny Jesosy. Fa izao sakafo mifonao androany. Raha ho avy ny tenin'Andriamanitra, ampangino ny tabataba ny devoly rehetrarehetra ao anatinao. Fa enoy ny antsony Jesosy miantso anao. Enoy Jesosy tahaka nyity vehivavy anankiray. Na dia mifanotana ara ny olona be dia be, za ve mba ho hitan'i Jesosy? Jesosy tsy mijery ivelana izy, fa mifonao ny jereny. Androany raha vonina ianao hitady an Jesosy, raha vonina ianao tena ametraka an Jesosy amin'izay, apiditra azy eo amin'ny sambo mifonao, dia manomboka androany soratana ny tantaranao sy Jesosy. Manomboka androany sokafo mifonao. Raha ho avy ny tenin'Andriamanitra, asa velan-dalo fotsiny eto Antsirabe Jesosy. Zakaiosy tsy navelany nandalo fotsiny teo tanànan Jesosy. Fa rehefa nandalo teo tanànan Zakaiosy Jesosy, dia nahita fony Zakaiosy Jesosy, dia mifanojo ny lalan Jesosy ny fony Zakaiosy. Androany hifanojo ny fonao sy ny lalan Jesosy. Hitady anao ny antanan Jesosy eto androany. Tsy tonga anao spectacle Jesosy androany, fa hitady anao izy. Tsangantsika andraisantsika mpanompon'Andriamanitra, sokafo ny fonao. Sakafo ny fonao aza vela angina tsony ny fonao androany. Aza hidina tsony ny fonao. Fa enoy ny feo an Jesosy hiditra ao atsambo ny fonao. Alleluia! Tsika orakoraka mafy eo an'Andriamanitra. Tonga soa ao anatin'ity fivoriana ity ianao Zay fivoriana anasana mpanjaka, ny mpanjaka sy tompon'ny tompo anao. Tiako ho fantatrao ry havana fa ao anatin'ny fotoana ny fanasana dia mikonto be mihitsy le hoe iza mpanasa. Fantaritsara ty zavatra anankiray ity. Raha ny tompon'ny zavatra rehetra ny manasa anao eo amina toerana anankiray sy fotoana anankiray, dia manana ny vonina ny zavatra rehetra izy matoa mandroso sy nampandroso anao ho ao anaty fanasana. Eritrereto ty taokanan'i Galilea amin'ny jaona toko 2. Nasaina izy fa tsy nanasa, kanefa tao anaty fahafoanany fanasana no nijoro ilay tokony ho karakaraina ny karakara. Zavatra azoko antoka dia zao: Jesosy Kristy avy any Nazareta, nasaina izy na manasa izy mpikarakara foana. Ka androany arivo inoko fa tafiona amin'Andriamanitra ny fon'ny olona eto Antsirabe zay tena nona sy mangetaheta marina azy. Ary azoko antoka rehefa ifarany ty fivoriana ty zay tratra ao anaty finale ihany no hibata kopy mody anjaranao androany arivo. Halleluja! Halleluja! Atsangana ny tanany zay mino fa ho ataon'Andriamanitra amin'ny fiainana zany. Ao fahafahotrao mba ho hitako tsara dia ataovy hoe hosana amin'ny avo indrindra ho an'ny mpanjaka ny mpanjaka, Jesosy avy any Nazareta. Halleluja! Enoy kely ao amin'ny jaona toko 5 alohan'ny hipetrahanao dia nisy narary nandritra ny 7 taona. Ny androny libata azy iandro ny fetsehany rano ao Betsahida fary, fa zay miroboka voalohany na nato inona retiny dia sitrana. Zay olona zay ny andro olona hitondra azy, fa ianao androany ariva ianao mihitsy nitonga eo. Misy zavatra tiako fantatra, le rangahy tsy nanapo fa tonga tapoka Jesosy. Rehefa tonga tapoka Jesosy to Jesosy hoe teo sitrana ngay ianao. Ny valiteniny tokony hoe teo sitrana. Fosy izy efa ela nendrasako teto, re olona indreo tsy mitondra ho aho, samy mitondra amin'ny fianakaviany, may ambondrona. Toy izy Jesosy tsy te handrehan' zany fa zao mba atao io fandrinao io fa efa nitondranao ela be,
torony foana hatramin'izay no mitondranao fa androany mba toronao indray no mitondra azy mody. Halleluja. Dia enoy rehefa mahatoky nafandriana aza mahazo mivalim-pitiany. Ianao ve tonga eto androany ariva mampiasa ny fonao miaritra antsika hitady an'Andriamanitra iany tenin'Andriamanitra. Tsy miala maina eto zany ianao e. Tsy miala maina eto zany ianao. Tsy miala maina eto zany ianao. Raha ianao izay olon'izay manaova alleluja mafeo an'Andriamanitra. Manaova alleluja ny fonao manontolo an'Andriamanitra. Orakoraka mafeo mpanjaka izy tompoko. Halleluja. Tsara Andriamanitra. Amen. Ofofany amin'ny lanitra ny tanao ty vavaka isika. Andriamanitra rainy tsara indrindra zay ny an-danitra. Tonga eto zay tsy jery olombelona. Ny olombelona voafetra Jesosy fa ny herinao tsy azo ferana mandrakizay. Miantso ny anareo amin'ny mpanjaka tsy tompony tompo zay. Eto amin'ny Pekazo Zero zay fanombohana amin'ny fiaingana vaovao amin'ity taona ity ho Antsirabe sy ny manodidina. Misy olona tonga ao Jesosy tena milanao sy mangetaetanao. Tsy tonga ho an'ny olona rehetra ianao fa tonga ho an'izay naona sy mangetaetany fahamarinanao. Arozy ianao ho sambatra zay olona zay. Sambatra naona mangetaetany fahamarinana fa izy no hovokizana androany arivo. Hovokizany Jesosy zava-matavy amin'ny teny ianao. Andriamanitra anao an'izay iry no fonao satria nokatra fonao an'Andriamanitra ianao ary iray tanteraka amin'Andriamanitra. Mitenena Jehovah mihay no mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ty hafa mafeo an'Andriamanitra mangataka anao azo toerana. Halleluja. Halleluja. Zavatra hozaraina androany dia iresaka kely mahakasika ny tanan'Andriamanitra. Iresaka mahakasika ny tanan'Andriamanitra. Dia tiako fantatrao fa tsy misy na inona natao hitrangy amin'ny fiainan'ny olona tsy manokatra amin'ny fony sy ny etaeta ao anatiny tena iona amin'Andriamanitra marina. Omaly andresaka mikasika momban'ilay adala tao Gadarena. Legiona ny tao anatin'io lehilahy io. Zany hoe devoly amanalokisa ny tao anatiny. Efa narina tany am-pasana nanary tena tsy misy velona tsony. Efa maty fahavelona io rangahy io satria efa nitety tena tamin'ny vato sy tia ny devoly ho vonona tamin'ny rojo vy zay tapahany isan'andro. Zany hoe tsy mahatazona azy tsony ny havany. Ary na amin'ny fianakaviana rehefa menatra azy ny teny hoe tsy havany tsony satria raha misy manontany hoe avanareo ve le mitety tena any am-pasana tsisy hiteny mihitsy hoe avanay satria nahoana fahambaraka ao amin'ny fiarahamonina sy ny havany. Fa zao ndray mandeha Jesosy tsy tonga ho ana-croisade olona amanaliny ohatra tsy zay natongavan'i Jesosy tsy ohatr'izay fa tonga izy anao croisade ho an'ny olona anankiray. Anivaka izy niala tao anaty sambo kely vao nanitsaka ny Gadarena tonga dia nitsangana le devoly napiakohaka an'le possédé teo tongotry Jesosy. Dia niteny izy hoe aninona ty ianao ampahory anay mialohan'ny fotoana ve? Satria fantany ny hery sy ny fahefana ao anatin'izany Jesosy avy any Nazareta zany fa fahefana afaky ny androaka azy sy andringana azy ary fahefa-pitsarana afaka andefa azy any amin'ny elo. Dia zao ny zavatra nitranga. Ho Jesosy virinareo ny ao dia niteny le ngeza be indrindra tao anatin'le olona le devoly faran'izay ratsy indrindra namaly hoe legiona zay ny ato. Dia Jesosy hoe mandana mandeha miala ao anatiny eo dia tafala tao anatin'le devoly. Hitanareo tsy olona nalokisa no ilain'Andriamanitra fa olona anankiray tian'Andriamanitra hovainy tongavany eo miaraka amin'ny fofeny etaeta mila azy. Io adala io ka hita ao anatiny tao nisy zavatra tsara. Izy io evangelistra be mihitsiny ary tena ilainy dekapolisy ray manontolo zany hoe tanànan'olona tanàna tena feno olona tena feno olon-dratsy tokony hovaina ao an'Andriamanitra. Dia zao vita ny fionan'i Jesosy sy io lehilahy io lasy io lehilahy io nandeha nitorony teny ary nahazaka olona be deaibe sy nambabifony olona be deaibe ho an'Andriamanitra izy. Fa zao tsy tanteraka izay antom-pisiny zay raha tsy tafahoana tamin'i Jesosy izy. Io lehilahy io efa nahiliky. Io lehilahy io efa mahamenatra satria nahoana efa adala sy verisaina. Io lehilahy io efa tsisy ilan'ny fiarahamonina azy tsony. Dia zao io lehilahy io anefa nahatongavan'i Jesosy. Androany ariva tiako fantatra ho foana ty fahamarinana ity. Raha ianao le fanilika any amin'ny fiarahamonina, ianao le lazain'ny olona fa adala be tsisy hijerevana amin'ny fiainanao tsony. Ianao le karazan'olona efa tsisy olona te hijoro vavolombelona hoe namanao tsony satria nahoana tonga amin'le fitenena hoe sanatria fitritrany. Zay alehanao any dia alehanao ary ny fomba fanaonao efa mahamenatra
fa zao ny vaovao mahafalo anao. Ny olona mety manilika anao, zao tontolo zao mety fanimpanao anao tsy anadino anao zany. Naniraka ana izy tonga eto Antsirabe dia hiteny hoe mandehana fa zay olona anankiray zay anao atsanga koa eo amin'ny gara anomboka eo amin'ny PK0 zay mandrapatonga ny amin'ny mandrakizay tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Zay fitiavana zay notoriko aminao androany. Alleluia. Tia ny zavatra anankiray tiako tsapatsika amin'izay fa hanomboka amin'izay isika. Raha mijerytsika ny Genesis toko voalohany mikasika momba ny tànan'Andriamanitra, ny fidiran'Andriamanitra tsehatra amin'ny alalan'ny fanendren'ny tanany ny fiainan'ny olona anankiray. Hozaraiko zay amin'ity takariva ity. Genesis toko voalohany manomboka amin'ny 4:4 ka hatramin'ny 7:20. Ary Andriamanitra nanao hoe misy fanazavana eny amin'ny habakabaky ny lanitra ampisaraka ny andro sy ny alina. Ary eo ko famantarana sy ny fotoana ary ho andro sy taona ireo. Ary eo ko fanazavana eny amin'ny habakabaky ny lanitra izy anazava eny ambonin'ny tany dia nisy zany. Ary Andriamanitra nanao fanazavana roa lehibe, dia ny fanazavana lehibe ho mpanapaka ny andro ary ny fanazavana kely ho mpanapaka ny alina sy ny kintana. Ary Andriamanitra nametraka azy eny amin'ny habakabaky ny lanitra nazava eny ambonin'ny tany, sy ho mpanapaka ny andro sy ny alina ary ampisaraka ny mazava sy ny maizina. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia nisy hariva ary nisy maraina andro 4 izany. Ary Andriamanitra nanao hoe aoka ny rano ho be zava-mananaina, ary aoka izy vorona nidina ambonin'ny tany eny amin'ny habakabaky ny lanitra. Ary Andriamanitra nahary ny biby vavety ao anaty rano sy ny zava-mananaina mihetsika rehetra izay fa betsaka ao amin'ny rano samy araka ny karazany avy, ary ny voromanidina rehetra ihany koa samy araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe maharoa anaka sy mihabetsama menoa ny rano ao amin'ny ranomasina, ary aoka ny vorona iamaro eny ambonin'ny tany. Dia nisy hariva nisy maraina andro 5 zany. Ary Andriamanitra nanao hoe aoka ny tany amoaka ny zava-mananaina samy hafa isan-karazany avy, dia biby fiompy sy biby mandadina mikisaka ny biby ty samy araka ny karazany avy, dia nisy zany. Ary Andriamanitra nanao biby maro karazany avy sy ny biby fiompy samy araka ny karazany avy, ary ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany samy araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara zany. 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Ary Andriamanitra nanao hoe andeha sika morona olona tahaka ny endritsika ary tahaka ny tarentsika. Ary aoka izy anjaka amin'ny hazan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy ary ny tany rehetra sy ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrika Andriamanitra no namoronany azy, lasy vavy no namoronany azy. Alleluia. Masina ny tenin'Andriamanitra. Amen. Rehefa miasa ny fiainan'ny olona ry havana ao anatin'ity teny ity tamin'Andriamanitra namorona. Andao amin'izay hoentiko saretsainy nareo. Alleluia. Anainga amin'izay tsika. Nisy fotoan'Andriamanitra niteny hoe misy mazava dia misy mazava. Nisy fotoan'Andriamanitra nahary ny zavatra rehetra tamin'ny teniny, dia izay zavatra nolazainy dia nitranga sa tsy nitranga? Nitranga ny zavatra lazainy. Fa rehefa vita ny zavatra rehetra dia nahagaga atamin'izay namakiko Genesis, zay vao hitako hoe ay teto ny tànan'Andriamanitra ny niditra voalohany. Ahoana ny fidiran'ny tànan'Andriamanitra atsehatra? Ohatra zao ny fidiran'ny tànan'Andriamanitra atsehatra. Andao mba hoentsika kely dia ho vakiky kely le Genesis toko voalohany teo hoe dia ho gaga miaraka amiko ianao. Alleluia. Ozy izy Andriamanitra. Ozy izy Andriamanitra ato. Ao amin'ny 5:20. Rehefa vita ny zavatra nataon'Andriamanitra dia izy hoe ary Andriamanitra nametraka azy eny amin'ny habakabaky ny lanitra anazava eny ambonin'ny tany. Hitanareo, ohatra ny hoe niteny Andriamanitra hoe misy masoandro, misy volana, ny kintana rehetra zany nataon'Andriamanitra hoe misy. Dia zao tsy tonga dia teny amin'ny habakabaka le izy, fa ohatra ny hoe mivangongo teto amin'ny tànan'Antsirabe aloha masoandro sy ny volana angamba. Dia zao iny Andriamanitra ny teny amin'izay ny ray sy ny tanany le izy dia napetrany eny amin'ny habakabaka. Zay ny dikany hoe mametraka. Dikany hoe nametraka raha teny le izy tsy nila tanana. Fa rehefa hitan'Andriamanitra fa vita le izy hoe tsara, dia hitan'Andriamanitra hoe tsy mendrika raha miantona eny ambony hazo le izy na mipetrapetraka, fa tsy maintsy eo amin'ny toerana avo no ametrahana ny fahazavana. Atsangany ny tanan'ny olona zay mihaino andro any. Dia hitanareo zavatra mitranga, tonga dia nietsika Andriamanitra, dia hitan'Andriamanitra hoe tsy mendrika ho an'ity fahazavan'ity ny eto ambany eto, fa ny mapety an'ity fahazavan'ity ery ambony ery. Dia eto amin'izay ny zavatra tiako tsapanao. Halleluia.
Andriamanitra rehefa avy valide, rehefa neken'Andriamanitra hoe tsara ny mazava, vonetsika Andriamanitra nametraka ny mazava hoeny ambony anazava ny ety ambany. Ny toerana misy ny fahazavana dia tsy mety azy raha ohatra ka ampitoerinao eo ambany izy, fa ny toerana tsara misy ny fahazavana mandrak'androany dia tsy maintsy apetraka ao eo ambony izy mba hanazava zay eo ambany. Zany mahatonga ny jiro eny ambony fa tsy hoe manao ohatr'izao avy ety ambany ny miakatra ohatr'izao. Toro tsara ny tanantsika menakavy. Halleluja. Napetraka eny ambony le mazava. Inona ny zavatra tian'Andriamanitra ho resahana amintsika androany? Zavatra tsotra ny tian'Andriamanitra ho resahana amintsika androany. Baiboly dia milaza fa Andriamanitra rehefa mamiratra ny olona, rehefa manomboka mamiratra ny olona dia miditra tsehatra Andriamanitra manandratra azy. Ny zavatra ilain'Andriamanitra aminao dia ianao manolo tena iaina sy andeha ao amin'ny mazava. Fa rehefa mirehitra ianao ka mitondra ny fahazavan'Andriamanitra dia ny tànan'Andriamanitra mihitsy ny anaisitra anao eo amin'ilay toerana iva misy ianao, fa ho asandatra Andriamanitra any amin'ny toerana avo ianao. Alleluja. Ny olombelona rehetra eto ambony tany tia miratra daholo. Betsaka ny manao zay ezaka tiano atao mba hahatonga azy hiavaka, alaza, ho fantatro ny olona. Fa zavatra tiako ho fantatro dia tsotra, tsy mila misasatra ianao, fa manaiky fotsiny ho isan'ny olona anaiky andeha ao amin'ny mazava, hiaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ho isan'ny olona matahotra an'Andriamanitra. Rehefa tanteraka ao anatinao reo, tsy mila mitondra mbavaka ianao hiezaka mba ho tonga any amin'ny avo, fa ahetsik'Andriamanitra ny tanany anandratra anao sy metraka anao any amin'ny toerana avo. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ny olona ary zay mamerina ny maro hiala amin'ny fahadisoana ozy izy dia ho tahaka ankitana izy. Hitanareo? Tonga dia manome ohatra Andriamanitra ny amin'ny fahazavana. Ataovatra tsara ny tanan'izay miaina. Zany hoe azoko amin'izay no mahatonga an'Andriamanitra tena miandro ny olona eo amin'ny kion-dalana anankiray, zay tena mapeto ny fon'ny olona ampiasa ny etaetany anome zay zavatra ilain'Andriamanitra azy. Misy zavatra ny ilain'Andriamanitra ty amintsika. Tsy isika foana akory no mila an'Andriamanitra, fa misy fotoana koa Andriamanitra miandry zavatra avy ety amintsika. Tadiova ny dikany hoe nalain'Andriamanitra le mazava dia napetrany eny amin'ny habakabaka. Andaso ny hvkl ny 7:20 dia ho hitanao fa nampiasa ny tanany Andriamanitra. Ozy izy, ary Andriamanitra nametraka azy eny amin'ny habakabaky ny lanitra, anazava ny eny ambonin'ny tany. Andriamanitra nametraka, ny dikany hoe nametraka tsy ny teny izy fa nandray tanany izy dia napetrany eny amin'ny mazava. Ny fahazavana rery ihany nandraisan'Andriamanitra tanynao amin'ny Genesis 1. Ny raisiny avy eo amin'ilay toerana iva nisy azy rehefa vita ny fanambaran'Andriamanitra azy dia napetraka Andriamanitra eny amin'ny habakabaka toerana avo mba ahafahany manazava ny ety ambonin'ny tany. Zany no mahatonga an'Andriamanitra milaza amintsika. Miangavy ianao androany, aza mijery ny eo akaikinao, aza mijery olo-kafa fa manompo androany arivo mametraka ny tenanao ho isan'ny olona hiantefany tenin'Andriamanitra. Ny zavatra hitranga mantsy androany dia tsotra, ho isan'ny olona anankiray ianao tsy hamahazo vaza en'Andriamanitra ny tsony mandra-pialanao eto ambonin'ny tany. Ary ny zavatra azoko antoka ampiasa ny fonao ianao teny hitady sy hikatsaka an'Andriamanitra ny fonao ray manontolo. Iala eo amin'ireo tontolo rehetra mety hoe aizy nanisy ianao teo aloha, fa hanapa-kevitra andeha ao amin'ny mazava amin'izay hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Baiboly dia milaza ao amin'ny Salamo 7:1 ny 7. Salamo 7:1 ny 7. Baiboly dia milaza amin'ny anaran'i Jesosy. Manangana ny malahelo hiala eo amin'ny vovoka izy, ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny zezika. Tsy olana amin'Andriamanitra zay karazana fampahoriana misy eo amin'ny fiainanao, fa raha tratra ny tànan'Andriamanitra eo ianao dia hoe sory ny ala amin'ilay fampahoriana androany arivo, ary ho apetrany eny amin'ilay toeram-pisandrantana tandrify ianao amin'ny mazanany ianao. Tsy problemy io manjoanao io, averiko tsy olana le manjoanao, fa inona ny olana? Ny olana goavana amin'Andriamanitra ianao tsy mety mamiratra. Inona ny dikan'ilay tsy mety mamiratra? Tsy mety miaina amin'ilay fahazavany tenin'Andriamanitra. Tsy tonga eto za hitory aminao hoe mahay fahagagana Andriamanitra, na hitory aminao hoe mahay manasitrana Andriamanitra.
mihoatra noho izany nefa vitan'Andriamanitra. Raha misy olona milaza anankiray eto hoe zany tena ampiasain'Andriamanitra indrindra ary mihoatra lavitra noho izay mety ampiasan'ny sasany, dia 0 ariary eo anatin'Andriamanitra amin'ny fiainam-panan'izay olona izay. Ny antony dia tsotra, Andriamanitra niainga tamin'ny vovoka raha nanao ny olona, fa tsy hoe nofo mangatsiaka ny natsangany. Dikan'izay ny fahagagana sy ny fahaiza-manao faratapo indrindra dia tsy nisy nihoatra n'Andriamanitra zany. Andriamanitra rery ny tompon'izao rehetra izao, ary izy no afaka hikasika amin'ny fiainan'ny olona asany tanany. Ny olombelona rehetra eto ambony tany teraka mandalo dia miserana, zay natomboka rehetra tsy maintsy hifarana indray androany. Averiko, mety tsy tian'ny olona horety afatra ity, fa tsy maintsy tononoko androany arivo. Tadidio tsara ty afatra ity. Raha mbola ao aminao ny tanjaka, ao aminao raha vola, ao aminao ny hery, ny adininao voalohany Andriamanitra le nanome fotoananao. Ary matetika amin'ny mampalahelo tsy tonga saina ny olona raha omen'Andriamanitra hery, omen'Andriamanitra tanjaka mba hitodika amin'le nanome azy sady tia azy ary koa mihevitra azy. Fa ny zavatra mitanga, laninao ny herinao amin'izay daniny kibonao, ary matetika manararaotra ny devoly, fa fany ao anatin'ny sainao raha mbola tanora ianao hoe isy fiafarany io zavatra ataonao io. Adininao le izy rehefa viliny lalana any amin'ny tsy tokony alehanao. Hitanareo rehefa tonga Satana tafiditra teto tany dia nikoritany ny fiainan'ny olona, manambady roa na telo ny olona, manambady lasa milana vavy samy vavy ny olona. Tsy ohatry zany nandaminan'Andriamanitra ny tany hatrany am-boalohany. Andriamanitra rehefa nandanina ny tany, Adama ray ihany dia Eva ray ihany. Hitanareo be dia be ny olona miteny hoe Andriamanitra tovovavy ianao na tovolahy, Andriamanitra ataovy mba tena mahazo ny anjara voatendriko koa, anjara voatendriko. Andriamanitra efa mamaly anao, teny menao ny anjara voatendrinao, fa ny problemanao midribla vadin'olona. Amin'ny fomba ahoana ary ny ahafahan'Andriamanitra amaly anao nefa ny zavatra ataonao mifanohitra amin'ny zavatra andrasan'Andriamanitra aminao. Hitanareo amin'izay le famirapiratana, misy ifandraisany amin'ny fanapahan-kevitra, misy ifandraisany amin'ny fanapahan-kevitra. Tadidio ty, ny fafinaretana eto tany ninona nanan'ny olona dia tsisy ny atao hoe fanamperanetana ray ary. Ny olona manana zavatra anankiray dia te hanana folo, ary ny olona manana folo dia te hanana 200. Nefa tsy mety afa-po ny olona, fa ny fahafa-po tsy amin'ny fanananao ny zavatra rehetra. Raha afa-po ny olona manana ny zavatra rehetra, Zakaiosy ny tahiry ny fananany hatramin'ny ela ao aminy. Fa tamin'ny fotoana anankiray, amin'ny fotoana anankiray rehefa nanomboka tsapany Zakaiosy fa tsy mampiady anazy ny vola, mety tsy mahita tory izy amin'ny alina, mety marary an-doha izy amin'ny atoandro, nanomboka ny eritreritry izy hanao nafaka. Zay no natonga azy nananika aviavy hitady an'i Jesosy amin'izay. Rehefa tonga Jesosy nandalo, teo Jesosy ho anetranao satria hitan'Andriamanitra ny etaetany. Ary nafinaritra amin'ny Zakaiosy voaniona izy sy ny tombo. Teo izy amin'izay rehefa avy eo niandrasany Jesosy aloha nandrasany. Tsisy ninina nataony Jesosy tsy nandoka azy zany, nandrasany tompo tsara. Farany amin'izay, tombo, zay fananana nalaiko tamin'ny tsirary no nerako, ary zay niazoko tamin'ny fanambakana ho nerako avy fatreny. Ozy Jesosy vita amin'ny fivoriana tapitra ny kroazady, misy olona anankiray niova fo. Teo Jesosy androany tonga eto amin'ny tokantrano ity mifamonjena, fa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Zay vavan'olona rehetra tany an-dalana, olona mibosesika be, ny olona tsy maintsy manana ny zavatra teneniny foana. Fianao no mila mijoro amin'izay fahamarinana fantatrao. Teo izy Jesosy, ozy le olona nanota, mametrano any amin'ny mpanota izy, tena tsisy ilana azy, misy io ve amin'ny mpamonjy. Na andeha daholo ny vavam-bahoaka sy ny fitsarahan'ny vavam-vahoaka. Ahoana ny fomba ahafahana, ahoana koa ny anananiva jereo, ao mpanota olona mpanan-karena moreniko io, rehetra tsy maintsy manakaiky an'ireny mpitondra fivavahana. Ozy Jesosy, tsy ahoako satria ny mission-ako tonga hitady sy hamonjy an'ity Zakaiosy ity. Halleluja. Enoy, tsy tokony isy vavan'olona anakana anao tsy handray ny anjaranao, satria rehefa tafavoaka eto ianao androany ariva, le olona mpitazana ihany no hitena tahak'izay anakany. Halleluja. Ny fahafahanao tsy ankinana man'olona, fa ny fahafahanao fanapahan-kevitra rery any. Ozy Jesosy, tsy ahoan'ny tompo ny vavan'olona, tsy ahoan'olona, tsy ahoan'i Jesosy ny tendratsiny olona, fa zao tonga tao tokantrano Zakaiosy izy, ozy amin'izay Andriamanitra vao niteny an'izay Zakaiosy, androany ozy izy tonga amin'ny famonjena, izy koa dia anisan'ny zanaky Abrahama amin'izay. Teo Jesosy tapitra, vita ny kroazady, olona anankiray ny nanaovan'i Jesosy kroazady, olona folona be dia be ny teny an-dalana tsisy nahazo ny fony Jesosy, fa mangetaeta anankiray teny ambony aviavy ny idirany tao an-trano. Rehefa tafavoaka Zakaiosy, hitan'Andriamanitra fa voavonjy izy, toy Andriamanitra hoe afa-po satria vita ny mission-ako.
ka androany arivo mission an'Andriamanitra voalohany tsy ampahiratra amin'ny masony jamba akory, tsy anangana amin'ny malemy, tsy anafaka fivotosana, fa mission Jesosy voalohany. Misy olona anankiray zay eto tena mangetahita famonjena, ary zay olon' zay androany arivo hovain'Andriamanitra ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary rehefa tanteraka zay fiovany zay ambony lavitra mety misy zavatra andrasanao, efa vitan'Andriamanitra milohan'ny fotoana tonga avanao ho staniny any marary androany, ho atsangany any malemy androany. Halleluja! Tsy mare orakoraka ao an'Andriamanitra. Ahoana kay pasteur fiseho an'le izy? Tsotra ny fiseho an'le izy. Raha tiatsika ny aina ny fanandratana avy amin'Andriamanitra dia zao le izy. Manany ianao antoka fa tsy adala le Andriamanitra zay miteny taminao hoe ary ianareo izy izy maintsy ny mpianany sy ny olona zay nanaraka azy, ianareo ny fahazavany zao tontolo zao. Tsisy mametraka fahazavany zany. Ny ampola na ny jiro rehefa tsy mirehitra dia azo aprimina ao anaty vata, fa rehefa manomboka mirehitra izy tsy maintsy apetraka eo fitoeran'ny jiro izy Jesosy. Dikan'izay betsaka ny kristianina te hisandratra, te ho tonga any amin'ny toerana avo, te ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy fisasaranao na fanirinao ny ampitrangy zany zavatra zany, fa ny fanekenao anapa-kevitra amin'ny fomba tsotra iaina ao anaty fahazavana. Inona le fiainana ao anaty fahazavana? Matetika tsika mieritreritra hoe ny fampiasan'Andriamanitra ve, ny fomba ny fanekeko anao ny asan'Andriamanitra ve, dia ho aza vaiko aminao hoe inona le fahazavana andrasan'Andriamanitra amin'ny olona. Tiako tsorina amintsika aloha androany fa ny fisehoany ny fahatsarana rehetra amin'ny fiainanao ety ivelany dia misy ifandraisany amin'ny fiainam-panahinao ao anaty. Averiko, ny fisehoany fahatsarana rehetra amin'ny fiainanao ety ivelany dia misy ifandraisany amin'ny fiainam-panahinao ao anaty. Zany mahatonga manaitra anareo, mampatsiaro anareo hoe aza miazakazaka manenjika fisandratana na fisondrotana, fa miazaka zany mba ho isan'izay erana fitombona ao amin'ny fahazavan'ny teny, mba hahatonga anao ho fanazavana ny hafa. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Midika Andriamanitra te hanangana ny kristianina sy ny fiangonany ny andro farany ho modely afaka aneo ny toetra an'Andriamanitra. Ao amin'ny tontolo ara-panahy, ino reo fahazavana lazainy ten'Andriamanitra ireo? Zay manetsika an'Andriamanitra anandratra anao, izy no anandratra anao, ary ametraka anao ny amin'ny toerana avy rehefa hita ny fisian'izay. Ohatsy Jesosy toe-panaraka an'Andriamanitra io fahazavana io. Tsy fampiasan'Andriamanitra ny olona le izy, tsy vokatra hita hoe vokatry ny onction na ositra ao anatin'ny mpanompon'Andriamanitra mahatonga fiainan'olona voakasika, fa androany te hanaitra anao fa voalaza amin'ny Baiboly le izy. Fa voalohany zavatra anankiroa ny hitako ato ao amin'ny Noabolana toko faharoapolo, Noabolana toko faharoapolo manaraka tsara tsika, fa raha voataraka eo amin'ny tenitsika dia tsy natao ahita n'le vokatra mifanaraka amin'le zavatra lazain'Andriamanitra eo amin'ny teny. Ozy izy ny Baiboly, jiron'ny Jehova ny fanahin'ny olona hitsilovana ny efitrefitra rehetra. Io jiro dia tsy inona fa ny fiainam-panahinao. Noho izany rehefa mety ny fiainam-panahinao dia azon'Andriamanitra raisina le fiainam-panahy toy ny jiro hitsilova ny efitrefitra ao anaty aizina rehetra. Inona zany ny andrasan'Andriamanitra amintsika? Raha voaraintsika ny zavatra tian'Andriamanitra lazainy eto dia zao, mampiasa ny fanahintsika Andriamanitra ho jiro hitsilovana, midika ho fanazavana. Ozy izy ny Baiboly, mamono ny fahazavanao tsy rehitra ary mamono ny fahazavana ny fiainam-panahinao tsy rehitra, ny fiainam-paharatsiana. Ny fiainam-paharatsiana. Jereo kely ny boky Noabolana toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahasivy. Noabolana toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny fahazavany marina dia tsara firehitra, fa ny jirony ratsy fanahy ho faty. Midika fa toetra lay faharatsiana. Satria rehefa miresaka toe-panahy isika dia miresaka lay toetra mety amin'Andriamanitra. Ny fanandratana dia tadidio, déplacement ana zavatra anankiray, miala eo amin'ny toerana iva, miakatra any amin'ny toerana avo. Andriamanitra tsy hitany ianao raha tsy mazava, satria izy mifototry ny fahazavana.
ny jiro ny fiainam-pananao mila ampiretina dikan'izay tsy tonga eto zay anomenao an'izay lainao fotsiny fa ny raha an'izay ampatsiaro anao fa raha iverina ny tompo dia tadidio mila ny fiainam-panahy ny zanany izy amiratra amin'izay tsy mahareteka ao an'Andriamanitra mila mirehitra ao an'Andriamanitra ny fiangonana halleloja mila mirehitra ao an'Andriamanitra ny fiangonana ahoana le firehitra ny fiangonana ao an'Andriamanitra miala ny fiainam-paharatsiana ozy Jesosy ahoana ary ny fisehoana le fanandratana inona le karazana toetra tsara anankiray voafaritra anaty baiboly mahatonga ny fanahiko azava tsara fa tsy ho brûlé na maty dia ozy Jesosy manome fahasoavana bebe kokoa izy fa Andriamanitra manohatra ny mpiavonavina ny fiavonavonana dia mamono ny jiro fa manome fahasoavana ny manetri-tena zany hoe rehefa ho mifanetri-tena dia ampitompon'Andriamanitra ny fahasoavana dia ozy Jesosy zay manetri-tena no asandatra zany hoe amiratra ny fiainanao rehefa principe raha tonga fiainanao ny fanetri-tena inona kay ny fanetri-tena ny fanetri-tena dia vokatry ny fanahy amin'ny tana toko 5:22 dia ozy izy ny ten'Andriamanitra hoe fa vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana faharipo fifaliana fahalemem-panahy fahononam-po sivy izy ny ao vakio Galatena toko 5:2 fa 2:20 ka hatramin'ny 7:20 rehefa ao anatinao reo vokatry ny fanahy reo ka iainanao dia manetsika an'Andriamanitra sy ny fifantohany hijerenao akaiky satria ny zavatra andrasan'Andriamanitra aminao tsy ny fahavononanao ho ampiasain'Andriamanitra fa ny fanekenao hiaina amin'ny fiainam-panahy tsara mba hisy azon'Andriamanitra raisina satria ny jirony tsara fanahy no irehitra tsy maharety ao an'Andriamanitra zay mba tonga milaza androany arivo fa raha tonga eto zay dia ampatsiaro ny fiangonana aza miazakazaka mba hisandratra aza mitoetra fotsiny eo amin'ny faniriana hoe mba te ho ampiasain'Andriamanitra dia hita ny tanan'Andriamanitra fa ny tanan'Andriamanitra dia mietsika manandratra ny olona mba naiky hanapa-kevitra hiaina amin'ny fiainany fahazavany tenin'Andriamanitra raha manaiky ianao androany raiso ny Galatena toko 5 manomboa eritrereto amin'izay aiza reo fiainam-pahatsarandreo par rapport ny zavatra rehetra iainanao androany fa raha manapa-kevitra ianao androany miala amin'ny faharatsiana anome lamosina ndre zavatra lasa rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony anio ariva dia anio ariva ihany Andriamanitra dia hitodika amin'ny fitsikina be mihitsy hijery ny fiainanao satria manomboka androany ny fanahinao dia ho fanahy vaovao afaka ho raisin'Andriamanitra eny an-tanany hitsolovany ny eftefitra rehetra androany ariva mialatsiny raha napa-kevitra ny olona anankiray iaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia zao ny zavatra hitranga anomboka miratra amin'izay ianao anomboka iseho amin'ny fiainanao voninahitra Andriamanitra aza miforetaka eo amin'ny tany nalavona ohatra amin'izay io tsy fanaperana eo natongavan'i Jesosy tsy haneso anao eo fa naniraka anay izy hanangana anao eo hitondra an'le teny hoe misy zanako amin'ny Antsirabe miforetaka ao anaty falitony izy miaina ao anaty jangajangana izy miaina tahaka ny Marie Magdalena zay tompony toram-bato ho faty satria mpanota sy mpanotana vadin'olona be dia be mety miaina tahaka le vehivavy Samaritana mitsoka le vehivavy Samaritana ny antony itsoahany amin'ny atoandro izy vao mba tonga matsaka rano satria vadin'le olona le tompom-bady matsaka maraina ny vadin'le ramatoa nefa ny kotrehany ao an-trano ao dia ozy izy Jesosy hoe efa manambady indimy ianao zao dia ozy izy Jesosy maintsy anazy mahavariana fa izy nitsoka olona fa sendran'Andriamanitra teo am-patsakana ay ty Jesosy ty tsy mijery ny fahadalan'ny olona tsy sorena aminao izy vokatry ny zavatra nataonao fa mikajy eo am-pony izy ny anovanao zay le tena fitiavana tsisy manana mihitsiny tsy mampaninona na mety tsy manatena anao tsony azo any olona androany arivo mety miteny ny olona tsisy atena ina tsony anao fa za te hiteny anao androany misy anankiray naniraka anay ato Antsirabe miteny hoe mbola manatena anaony izy mbola manatena fiovanao izy aza ifanatena an'izay no entinay androany arivo afaka nova amin'ny fiainanao ray manontolo valio Jesosy androany arivo valio izy amin'ny fitiavany fa tsisy olona afaka nomeza amin'ny fitiavany zany ianao akoatra ny Jesosy rery ny olona rehefa miverimbery ny telo inefatra ianao manao zavatra tsy mety dia manozona anao no ataony inona koza io ho aiza ny farany io tsy misy antenena tsony io ke adala teo Gadarena efa nanary tena tany am-pasana fa tonga Jesosy anangana azy avy eo amin'izay fasana ny hereny amerina azy eo amin'ny fiarahamonina maha olombelona azy zany ny fonom-pahary ny olona rehetra tsisy nahary anao ny ray aman-drenanao niteraka anao misy limity ny fitiavany
raha mijery anao Jesosy na mijery zanany ny olona anankiray ka tena mahafatifaty kely azy le zaza dia zao nataony hoe onjona ilay sombon'ny aiko hoe fa rehefa mijery anao Jesosy tsy sombon'ny ainy ny fiantsony anao fa solon'ny ainy satria nanolotra ny ainy izy ho fitiavana anao zany hoe navita zavatra mihoatra no vita ny olombelona rehetra izy ny reny niteraka manaintena hopiterana fa izy nanaiko faty mba hatonga anao velona ho aminy tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Velona Jesosy, velona Jesosy, halleluja. Naniraka anay Jesosy androany tsy mampaninina zay filazan'ny olona momba anao. Androany hariva tsy fotoana ienona vavan'olona fa fotoana ienona an'Andriamanitra. Enoy kely ny zavatra tia nolazaina androany ny amin'ny fitiavany anao. Na miforetaka azy anao tsy andatsanao izy nefa tena fahadisoanao ka na ianao ara tsy te amela heloko ny tenanao tsony mbola vonina izy ny amela heloko anao. Fa ahoana ny asa impastera amin'ny teny an'izany mazava kely toy ny le omaly teo amin'ny azo fijaliana izy naka ny endriky ny menarana tamin'izy naka ny endriky ny olona na nendry teny olona izy nidiny izy naka ny toeranao mba hafany mamonjy anao zay na tonga azy maty naka ny toeranao na tsy tokony ho faty azy izy satria zanak'Andriamanitra. Fa tamin'izy naka ny endriky ny menarana naka ny endriky ny ota dia taraky ny apôstôly Paoly amin'ny Korintianina 2:1-2 ozy izy ny apôstôly Paoly fa zay tsy nahalala ota ny natao ota amonjy atsika mba tonga atsika ho fahamarinana n'Andriamanitra ao aminy. Zany hoe natonga azy naka toerany menarana ota dia ny atonga anao tsy hanamelo tena rehefa mandreny teniny fa hamaly ny antsony iverina aminy satria ny fatany fahalebiazany fitiavany anao ka ny solony toerana anao teo amin'ny fahafatesana dia ny anananao antoka fa tsy isan'ny olona ahilika anao fa tia no raisina aza avelo fatorany devoly anao ka ilaza hoe tsy hitako tsony zay ho ale fa tena angambany olona efa very aho fa raha mbola isa velona anao dia misy antenay zany nandrahan'Andriamanitra anay ilaza aminao fa lehibe ny famindram-pony amelanao fa verena fotsiny dia valio ny antsony. Verena amin'ny Jesosy fotsiny valio ny antsony tsy hanary anao zany Andriamanitra tsy hanary anao izy mba hafantatrao ve ty fahamarinany ty fa na 4 miliara raha ny olona eto amboniny ty tany ty tsisy mitovy aminao. Kopy tsy miveriny anao io endrika Andriamanitra anao io dia raha ohatra ny endrikitsika tsirairay avy samihafa zao Andriamanitra dia ohatra n'izy ara ny tena endrika satria izy nanao atsika tahaka ny endriny tokony mitovy daholo tsika ry satria mitovy kopy amin'Andriamanitra fa tehiteny aminao izy zanaka dia mitovy aminao rery tsy misy itovizany amin'ny hafa. Noho izany raha very anao dia veriny rehetra ka na 4 miliara raha ny olona eto ambonin'ny tany raha very anao dia veriny rehetra satria le kopy nataoko ohatranao tsisy miverina tsony zay mahatonga anao original tsara authentique tsara tsy misy marika mitovy aminao tsony fa amile anao dia ianao ihany. Halleluja. Dia zao na ianao rery raha miainao anaty eto androany dia faly mifoko satria nahoana amin'izao vanim-potoana ny andro faran'izao tsy fotoana anehoana amin'ny olona fa mahay zavatra be Andriamanitra fa fotoana anairana ny olona fa hiverina Andriamanitra pakatra ny olona tsy mahareteka ao n'Andriamanitra. Ambony lavitra no zavatra andrasanao mifandrin'Andriamanitra pakatra anao tadikio fa ny mandrakizay dia tsy manam-pahataperana ary voatapitra amin'ny fiainanao hoe teo mandroso any mandrakizay ianao tsy maintsy iona amin'ny Jesosy ianao tsy zavatra anankiray azo ny olona hanamarinana ny tenany manoloana amin'ny fiodikodinany eo anaty amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. Dia tadikio fa maninona kay ny tsy mety manapa-kevitra araka ny tokony ho izy ianao fa dia inona loatra ny fahefan'ny Satana ny mahatonga azy ambabo anao tsy atiova mihitsiny na hiala amin'ny faratsianao mandrakandroany fa te andefa ny tiavatra tio anao amin'ny ty takarivo ty ekeo ao anatin'ny fonao fa te hamindra toerana anao ianao Andriamanitra esoriny eo amin'ny aiziny ianao dia afindrany eo amin'ny fanjakany zanany malalany ary rehefa afindrany eo amin'ny fanjakany zanany malalany ianao dia io le atao hoe fanjakany mazava amin'ny fiantson'Andriamanitra azy. Ny fiainanao mazava tsy izy fiainana miafinafina tsony tsy izy fiainam-paharatsiana mahatonga ny olona ty aizina dia satria mbola miaina ao anatin'ny aiziny izy
fa rehefa tena renao fa nandray mazavy ianao dia efa kipotsiny eny amin'ny endrika hoe olo fifaliana ianao, feno fiadanana ianao, manana an Jesosy ianao, tsy manatahotra ianao satria fantatrao amin'ny fiainanao dia miafinao aminy, ary ny fahamarinana afaka natena amin'ny voninahitry'Andriamanitra ianao satria Kristy ao anatinareo fanantenana amin'ny voninahitra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Raha resy lahatra ianao miorakola mafy be ho an'i Jesosy. Halleluja. Tadiova ny fahazavana dia misy degreny. Misy ny atao hoe mazava lehibe, dia misy ny atao hoe mazava kely. Amen. Tsy mitovy ny fahazavany masoandro sy ny volana. Tsy mitovy ny fahazavany volana sy ny kintana. Efa na samy mamiratra amin'ny alina ary reo, dia samy hafa ny tara-pahazavana omeny. Marina zany sa tsy marina? Dikan'izay, aza fatra-pampitany fiainanao amin'ny hafa. Satria izay fahazavany hafa tsy ho fahazavanao mihitsy. Tsy hitako mihitsy zao idiran'ny fialonana amin'izany. Aiza ny tokony hialonana amin'izany? Tsisy dikany, tsisy idirany. Satria ny fiainanao tsisy hitovizany amin'ny hafa. Ianao manana ny destin anao na ny anjara voatendrinao, ny hafa manana ny azy. Dikan'izay raha sendra mamiratra izy aza taitra. Fa Andriamanitra ny destiné, Andriamanitra ny anjara voatendry. Matoa ny tavanareo tsy mitovy, ny hoavinareo tsy mitovy. Ny ray aman-dreny niteraka ny zanany eo amin'io fa tsy niteraka ny fanahany. Andriamanitra no mitantana amin'ny fiainan'ny zanakao na zay nateraka ao azy. Atsangaro ohatro tsara ny tanan'izay miaina. Mila manaiky an'izany tsika. Misy le ray ny chanteur tena pire, fa ny zanany docteur. Samy hafa ny asan'izy mianaka. Ny ray mpandity, ny ray pire. Azonareo apetraka le izy. Tsy mitovy. Noho izany ny anjara voatendry tsy mitovy. Tsy tokony hisy hitarafanao ny fiainan'ny hafa. Zany mahatonga ny fireny andalam-pandrosoana tsy mandroso satria mora manao kopia izay zavatra hitany. Rehefa mandeha mofo gasy ndrakoto mofo gasy daholo le varotra indray tanàna. Amin'ny fomba ahoana moa ny androsoan'le mofo gasy tsony. Tsangano tsara ny tanan'izay miaina. Tsy natsoina hitovy ny asan'ny olona rehetra, fa na ny asany ara tsy mitovy ny dikan'izay ny antom-posiny koa tsy mitovy. Zay ny mahatsara anao manantona an'Andriamanitra. Amin'ny fotoana natonanao an'Andriamanitra dia anazavanao Andriamanitra. Misy zavatra ilan'Andriamanitra anao zay tsy hitovy amin'ny ilan'ny hafa. Noho izany aza malahelo mahita amin'ny fandrosoan'ny hafa, mandraisa anjara-pifaliana mandihizany amin'ny fandrosoany fa zay tavela faraparany eo ny tsara indrindra. Ahoana ny tenenako an'izany? Tena namaky baiboly misaotra an'Andriamanitra aloha fa mbola tsy tonga hatreto le valim-bavaka anankiray nandrasako izay. Fa tian'Andriamanitra seho tsara mihitsy amiko aloha hoe zao daholo ny katalogina zavatra tsara nataoko an'ny hafa mba hananako ide manao an'le endrika tsaratsara kokoa. Tsy maharety. Halleluja. Hitanareo miaraka amin'Andriamanitra tsy olana ohatra ny taraiky ianao fa tsy maika, tsy tara fa tsy maintsy tonga aloha. Ahoana fiseho an'le izy? Mba tianareo fantatra ve? Mba fantatrareo ve fa ny olombelona ny voary farany indrindra nataon'Andriamanitra zandry ho vorona izy. Mety ampimenao ty teny ty. Na ny alika raha vita talohany. Mety gaga ianao hoe zany tokoa ve paster? Vakio ny Genesis toko voalohany. Fa ny farany indrindra nataon'Andriamanitra ny olona tamin'ny andro fahaenina. Kanefa le olona nataon'Andriamanitra mitovy endrika aminy. Ay tany amin'ny farany Andriamanitra vao nanao an'le zavatra sarobidy anapaka an'le zavatra rehetra hatrany aloha. Karaha sendra taraiky ianao hatramin'izay aza kivy zay mandrosoa foana fa matoa mbola tsy tanteraka le izy miandra ny tsara lavitra. Tsisy raison atonga anao hitanondrika miaraka amin'Andriamanitra. Mifaly foana fa tadidio. Rehefa mety ny fonao, miramirana ianao mahita ny fahatsarany zavatra ataon'Andriamanitra, ho avy ny fotoana tsy maintsy hanandratan'Andriamanitra anao. Mba fantatrareo moa faralahy Josefa, faralahy nahiriky ny rahalahy fa mbola tsy teraky Benjamin tamin'izany. Fa rehefa nahiliky izy tonga tany Egypta, izy mpamatsy ny lahy matohatra amin'ny ray aman-dreniny nefa farany. Noho izany miaraka amin'Andriamanitra tandremo. Fa sao dia mieritreritra ianao androany mitsara olona hoe ry mpisotro toaka be, ry mpitariko arongony be, ry mpanao an'izao be, ry tena tsisy ilana azy mihitsiny. Fa attention après Rallye de miracle, raha tsy mitandrina ianao ny farany voalohany ary ny voalohany ny ho farany. Halleluja. Aza manaiky kivinin'olo zany hoe zao ny positionko.
zao manapa-hevitra androany arivo tsy tary zany ianao anatin'ity fivoriany ity mety anao le neson'ny olona hoe raha iny mivavaka tena nao fanatitra anao tsisy avy aloha ny olona tena iozona mihitsy ny teny hoe raha iny ny ova tsy ho tafavoaka tsony iny fa androany arivo ohatr'izay le marary tao gadarena le adala tao gadarena ohatr'izay le vehivavy samaritana mpivarotena ohatr'izay koa Maria Magdalena tsisy nanantena amin'ny fiovantsony fa rehefa nionany Jesosy ireo novaovainy tsy ananany antra mihitsy azafady novaovainy tanteraka mihitsy transformation totale miaraka amin'ny Jesosy androany arivo izy transformation totale eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta halleluja ohatra moteraka aloha zany John fataraiky kely zany Jesosy halleluja fa ny zavatra nitranga rehefa tonga John nahita an Jesosy teo izy rehefa avy hoe way ary zay avy ao ariako izy izy ny lehibe noho za tsy mendrika andany ame fiakapany akory azy ao ambadiky ny fahataraiky ana misy voa amin'ny fahalehibiazana miafina halleluja halleluja Benjamina ny kely indrindra tamin'ny zanaky Jakoba taoriany Josefa fa zao ny zavatra nahavariana talenta volamena be dia be akanjo solona 10 nomeny Josefa azy rehefa nentina nody fa neny ralahiny tsirairay avy lasa le farany kely indray ny nanambe mihoatra noho ny lehibe enoy ao amin'ny voa amin'ny fahakelezana amin'ny endrika isehonao amin'ny fanetretena sy fahazakanao ny fitondran'Andriamanitra no miafina le voninahitra tsy takatry ny saina ohatry ny adaladalana zany ny fiainanao mety tsara ny fiainanao miaraka amin'izay olona miaraka aminao mety tsara ny fiainanao miaraka aminy vola be ny raisinao fa zao fotsiny tsy akasitan'Andriamanitra ny fiarahanareo dia manapa-kevitra ianao dia za hisaraka dia ozy le namana akaiky ndriva hiala amin'ny Gérard ny ekipa anoana mahatoky dia ho aiza ny fivelomandry dia ozy izy le olona manam-panahy reko fa tsy sitrapon'Andriamanitra Gérard fa hiverina amin'ny cardin ahako satria izy vita mariazy tamiko ny antony mety adala satria cardin efa tsisy nininona tsony Gérard mpamatsy be nefa le fanapa-kevitra androsany amin'ny volontén'Andriamanitra manomboka amintsika amin'izay Andriamanitra misy Josefa miala any Josefa mety ao an-tranon'ny Potifara mpanakarena mpanapaka izy fa rehefa nadalay vadiny tao foana Josefa tsy nentiny andro tamin'ny mihitsy fa nitena sanatria amiko nenao an'izany tonga amin'ny fotoana anankiray ozy izy Andriamanitra ho avy fotoana ohatry mody taraiky ny promotion-ny Josefa na lefa tany amponjy izy fa mbola nijoro foana ho fahazavana ina le fahazavana tsy toerana manaka anazy fa tao anatin'ny aizony fonjy izy nampahery olona anankiroa nisy ray tafavoaka tao halleluja izy le tafavoaka tao le mpitondra kapoaka ny mpanjaka dia iny rehefa tafavoaka mba tsy arove rehefa mivoaka ianao adininy Josefa fa tamin'ny fotoana anankiray mpanjaka amin'izay tsy nampatorian'Andriamanitra rehefa tonga tao amin'ny lapany problème tsy maintsy miakatra avy any anaty fonjy ianao tadio fa ny toerana misy ianao ohatra ny ao anaty fonjy zany fa lefa mila piraty anao anatinao mitady palais ametrahananao enoy rehefa manapa-kevitra ianao ny anaraka an'Andriamanitra no mason'Andriamanitra hijery anao ary rehefa mijery anao mason'Andriamanitra mahitanao amin'le position ny olona izy hoe mirehitra zany jiro zany fa inany ataony jiro ao anaty lavaka tsy maintsy raisin'Andriamanitra le jiro dia apetrany any amin'ny toerana tokony isy azy enoy lasa mpanapaka any Egypte izy andevo lasa mpanapaka enoy mahazanak'Andriamanitra anao raha mikorina ny anatinao noho zany aza taitra amin'ny fanambanin'ny olona fa raha vao taitra sy mikoropaka ianao tena ambany tokoa fa rehefa mitsika ianao ninninona fanambanina ny olona manana ny toerana me fotsiny satria mahalala hoe izy rehefa nateraka iny ianao ka zanak'Andriamanitra mianao ohatra ny zanak'Andriamanitra tsy mpiady atsena tsony tsy mpifamaly eny mason'olona tsy mpifandrombaka sakafo alleluja farafaratsy io zay nahitana ty ivelany amen so rehefa tsy mifanaraka amin'ny sainao dia miady ianao
zay le olom-baovao. Mila miovitsika mametaka ny kristianina eo amin'le toerana feno famirapiratany Kristy ao amin'ny sainao, ao amin'ny fananao indrindrindrindra, ao amin'ny tenanao, momba ny fiarahamonina rehetra misy ianao. Oka iavaka, oka iavaka, oka iavaka fa zanak'Andriamanitra. Ary ianao narivo izany fiavahana zany ho ataon'Andriamanitra. Mbola tsy tara ho ahy ianao, tsy fantatry hoe aizany misy ianao androany arivo, fa ny zavatra azoko antoka dia zao: tianao Jesosy, naniraka anahy izy, tsisy faharatsiana nataonao zany ka tsy vitan'Andriamanitra ny hamela azy, fa ny fanapaha-kevitra ao androany ny zava-dehibe amin'Andriamanitra. Manaiky venao hiverina aminy. Atsangano ny tanan'ny olona izay manaiky hiverina amin'Andriamanitra. Hitanareo le kristianina authentique, ny kristianina authentique tena izy, tsy hoe fosika fa tena izy le miaina amin'ny fiainaraka ny sitrapon'Andriamanitra, mahalalan'Andriamanitra dia ohatran'izao ny fiainany, tsy hoe etiketiny zany izy amin'izay fotsy mety, fa misaina tsara izy alohan'ny hanaovany zavatra. Ina le zavatra tokony ataonao? Fataro androany ariva fa tsy mety tsony ny toeranao eo amin'le fiainana nisy ianao taloha, efa lasa ny zavatra taloha. Averena raha misy olo amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Averena efa lasa ny zavatra taloha ary indro tonga vaovao. Atao ohatr'izao ny tananao: ireo. Halleluja. Ny ao amin'ny Kristy tsy miaina amin'ny fanaon'izao tontolo izao zany intsony. Ny ao amin'ny Kristy tsy miaina amin'ny fomba fisainan'izao tontolo izao, fa olona afaka hizara ny fitiavan'ny Kristy amin'ny fo resy lahatra. Aneo ny fahatsaran'ny Kristy amin'ny fotoana rehetra. Halleluja. Matoa zay tonga eto Antsirabe dia fantatray ny antony natongavana eto. Vavaka dia hozy izy Andriamanitra. Misy olona any Antsirabe tokony hiaino anao. Gaga mihitsy tamin'ny maraina nasaina fiangonana anankiroa teto Antsirabe. Saroko an'Andriamanitra ny amin'ny fisindro Rallye reo. Halleluja. Nanasana fiangonan'ny Assemblée de Dieu tao be ina moa nariziny tao Mahazina. Dia avy eo nanasa koa ny emereux any amin'ny toerana anankiray fiangonana emereux hitorina ny ten'Andriamanitra tao. Zavatra nahavariana dia zao: samy teny ambavan'ireo mpitandrina anankiroa reo ny vavolombelona zay tsy napoziko akory, fa teny nampiasan'Andriamanitra tamin'ny rahany anahy taty farany. Dia teo any teny hoe misy zavatra tian'Andriamanitra atao matoa maniraka izy, fa tsy voatery ho amin'ny olona rehetra le ampimpisiny le fanirahana, fa natao amin'ny olona tena mangetaheta vonina ny eny le izy mba ahafahan'Andriamanitra mikasika amin'ny fiainany, satria ny ain'Andriamanitra ho a fo misokatra ny tadiaviny fa tsy olona mitangorona. Ny tena fiovana ny tadiavin'Andriamanitra, ny fahombiazany ny asan'Andriamanitra tsy miankina amin'ny olona tonga miaino anao, fa miankina amin'ny olona niova avy ny aino izay zavatra nolazain'Andriamanitra taminy. Noho izany androany inoko fa tsy maintsy isy olona mazava eto androany miova ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Halleluja. Rehefa afaka ny fananao dia livrenao tonga olom-baovao, manomboka mifantoko aminao amin'izay Andriamanitra. Dia jereny ianao: inona daholo ary mbola tsy vita? Dia hozy Jesosy: hositraniko ny marary. Amen. Voafahako amin'izay ndrehetra satria vita izay zavatra nitadiavako ny olona. Hozy Jesosy tamin'ny Zakaiosy: satria zanaky Abrahama izy. Fa nga izy tsy zanaky Abrahama, Jiosy eny izy. Tsy ara-nofy ny tiany Jesosy ho tenenina, fa le ara-panahy satria niova izy. Zay vao tena mety tamin'Andriamanitra Zakaiosy. Manomboka androany izy zanaky Abrahama. Dia nijereko ny Baiboly, aiza ary misy zanaky Abrahama hafa? Le raha matona nijoko niditra tao amin'ny tempoly. Raha vakitsika tsara le tantara amin'ny Luka 1:20 izay, dia zao ny zavatra nitranga. Io raha matoa io niditra fotsiny amin'ny tempoly, mandritry 20 taona mivoaka miditra izy vokoka foana, fa tsisy ninina nataondreo fariseo sy sadoseo reo tao amin'ny toeran'io Jesosy. Dia hozy izy Jesosy maintsy le vehivavy. Bakeo ny Baiboly raha vehivavy afaha mirofinao tonga dia tonga dia nitrangana. Dia hozy zareo tao: eny mana ihany ny azo esana fa ny andro fahafito kosa tsy fanaovana mirakla. Sabata, inona ny dikany hoe sabata? Nitsahatra Andriamanitra. Inona ny dikany hoe sabata? Nitsahatra Andriamanitra. Nitsahatra tamin'ny asany izy. Amin'ny fomba ahoana moa Andriamanitra ny anaja ny sabata?
amin'Andriamanitra lasa ohatra ny andro fahaenina raha ohatra ka le vehivavy vokona satria matony izy nitsahatra hitany hoe tsara daholo ny zavatra nataony ka misy zavatra nataony mbola tsy vita fa vokoka atao dia izy rehefa avy eo ahoana nipetrahako amin'izao fa raha tsy tanteraka le fahatsarana tadiaviko a tsy akainao mihitsy ahozy Andriamanitra dia ozy izy Jesosy afa amirofinao dia izy reo hoe tsy mety zany tsy mety sy fanao zany tsy araky ny lalàna zany dia Jesosy zanaky Abrahama anie io io vehivavy io angambany mino fa sady mpivavaka ny tsara toetra tia mizara zay nadraony zaka iosy an'le hoe zanaky Abrahama olona mety tena mety izy dia zao nahavariana vakio ny ten'Andriamanitra ambony io vehivavy io hoe fa io vehivavy io tsy mba nangataka fanasitrana hoe hiandrandra fahagagana tamin'i Jesosy fa zao nyaina fotsiny izy amin'le fiainana mahazanaky Abrahama zany hoe namiratra izy dia ozy izy Jesosy fa maninona atao anaty vata ato ary ty ampoly ty nefa mirehatra tsy tanteraka ny antom-pisiny tsy mila mitondra mbavaka izy tonga teny raisy ny tena veriny teo amin'ny toerany oh là là azonareo ve zany tsy mivavaka izy hoe mba sy tanao fa ozy Jesosy hoe tonga dia efa amirofinao fa maninona satria zanaky Abrahama izy ozy Jesosy androany raha misy eto androan'resy lahatra andray mifankasitrahany tompo amin'ilay teny hoe zanak'Andriamanitra ianao dao tsika hitsangana eo amin'ny toerana misy atsika halleloia isan'andro dia miantso ny ray oenakaiza mo zay zanako izay isan'andro ny famindrapo ianao aneka tsy afaka ampo fa raha ho avy ny mety hoe andao vetivety izy anenanomana fe tsy hoe tsy nalala tsy zanakada fa ny ianao nivoaka ny va fa ianao tena ty tsy fontsy ary izany aneny antony avy fa raha ho avy ny andro iverenanao fety aneny ao an-tranoa rovinanao raha tena voniny anao niverina am' Jesosy evangelisy tianao ndrainao naniraka anay izy fa marary ty aminao izy sitrany ny avery anao mandrakizay fa tiny anao andovafienina mandrakizay miaraka aminy fotoana androany arivo atserovanao ny asaribidiny fitiavany tsy maninona zay vitanao tany amin'ny lasa vonina izy ny andray anao Jesosy mpanjaka ny mpanjaka sy tompony roviny anao vombao rovina fantompo efa sasatra miandry ny tatanao atsangano ny tananao akavanana raha eto ianao resy lahatra tena iaiky ny fahotanao eo anatren'Andriamanitra ampiasa ny finoteny hitady azy ao anatinao ray manontolo naiza toerana misy ianao any amin'izay misy ianao any makanesy ty aloha fivavaka ho anao makanesy ty aloha manisa folo ahako ho an'izay tena mangeta eto anolotra ny fony anolotra ny fiainany ho an' Jesosy halleluia lay tokany ray Jesosy ane lay izy atrizay tonga izy ta nanlafitsany azy ianao aza menatra ny hovavolombelony Jesosy ny amin'ny fitiavanao azy tsisy mariny anaray azy tsy tonga hitady ny mariny izy fa mpanota mibebaka tsy tonga nameloka anao izy fa tonga hanafaka anao halleluia izy aneno antony dinalefa ny ray lay tokany ray Jesosy ane lay izy atrizay
tonga izy tady tsy amozy ny very farabody anao tsy mandeha ire farahoavy ny andro iverinanao fety anenao andanitrao roviny anao roviny anao fombao roviny afany tombo efa satsamiany miandriny dadanao roviny anao roviny anao fombao roviny afany tombo efa satsamiany miandriny dadanao miandriny dadanao rovina fantombo efa satsamiany miandriny dadanao raha eto ianao resy lahatra androany arivo tiako fantatrao tiako tsaronao androany arivo ty fahamarina anankiray ty ndray androany ho tsaronao ny fotoana androany rehefa iny ianao amakivaky ny lanitra iny iona amin'i Jesosy dia ho tsaronao ny fotoana androany hoe le teo amin'ny gara nanaovanao fanekena tamiko raha tena mifonao ny an'olotra ny fiainanao an' Jesosy atsangano ny taninao akavanana avereny miaraka amiko zao vavaka zao Jesosy tonga eto androany arivo anao fanekena aminao mamindrafo amiko mamelany fagnotako rehetra ianao no ilaiko Jesosy raisiko ianao ho tompoko raisiko ianao mpamonjy ny fiainako manokana midira ato anatiko manjakay ao amin'ny fiainako sorato amin'ny bokyny fiainana ny anarako zanak'Andriamanitra milanao a Jesosy milanao a Jesosy metezy toetra amin'ny fiainako sotany amin'ny ranao zay manadio aho ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra olo-baovao aho zanak'Andriamanitra sotany tompo amen aza hidina ny tananareo Andriamanitra raiko mivavaka ho andratolona sarobidy reto voatahiry mandra-piaviny izay andro zay dia ny fotoana mpakaranao amin'ny fiangonana tsisy overina ray azy tena nompo tsara eo anivon'ny fiangonana itsoro vavolombelona ny teny fahamarinana anambara sy aina ny sitraponao arozy ny tompo amiko eto androany arivo tena tsy hoe indraminy ty teny ty fa fanambarany Isaia tonga ato anatiko mitsangana ry Antsirabe miazava fa tonga amin'ny fahazavanao ary ny voninahary Jehova efa posaka aminao indro ny aizina anarina amin'ny firenena fa aminao kosa ny mpitsahany fahazavana Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta
Amen ndao tsika ity atana mafy be ho an'ny tompo. Halleluja. Aza mbola misy mody aloha ndana miveriny amin'ny toerana fa hivavaka manokana indray tsika zay nanafaka ny fananao ihany koa no anasitrana ny nofinao rehetra. Halleluja. Ozy izy misaorany Jehova ry fanahiko ary aza misy sy zay rehetra atao anatiko misaorany anarany masina. Saorany Jehova ry fanahiko ary aza misy adinonao fitahiny rehetra zay mamela ny eloko rehetra ary manasitrana ny aretinao rehetra. Entsika teto omaly fa tsy hoe pasteur Rodolphe na misy mpanompon'Andriamanitra mametra tanana aminao fa ianao ihany mametra tanana amin'ny tenanao dia miseho ny voninahit'Andriamanitra satria Jesosy no nanafaka anao fa tsy olombelona. Tsika menakavy eto samy hivavaka ho anao daholo androany. Halleluja. Ianao koa hivavaka ho an'ny tenanao fa ny zavatra hitanga androany raha tena mino ianao androany arivo iseho amin'ny fiainanao voninahit'Andriamanitra. Tsy miala maina eto zany ianao. Tsisy olona naray ary eto ka mena fafana manokana na tovavolombelona mandainga ety. Tsy misy naray azy ho voninahitra Jesosy rery tiako isokatra ny fonao masom-panahinao fa na ianao ary hivavaka ho an'ny tenanao dia tianao Jesosy ary hanangananao izy androany. Amin'ny anara mahery ny Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mahery ny anaran'i Jesosy, mahery ny fahefan'i Jesosy, mahery ny tenin'i Jesosy. Ary androany arivo ianao nisehony zany voninahitra zany mitsangany amin'ny toerana misy ianao afofany amin'ny lanitra ny taninao dia misaora azy amin'ny fonao manontolo makasitraka tompony amin'izao fotoana izao. Halleluja. Saora satria fantatro fa eto ianao miaraka aminay, fantatro amin'ny titakarivo ity fa raha hivavaka sy Andriamanitra dia hiseho ny voninahitra ao androany. Fanahy masinao milanao zay fanahy masinao. Halleluja. Ako feno ty fivoriana ity. Avy mameno tanteraka fa eto ianao tsy ho feno zavatra afa-tsy ianao hitondray ilay fiainanao tompo ao anatiko ao fanahy masino mamiko indrindra. Avy mameno anao tanteraka avy mameno tanteraka fa eto ianao tsy ho feno zavatra afa-tsy ianao hitondray fiainanao tompo ao anatiko ao fanahy masino mamiko indrindra anao. Wanaminiza yanswaniza Tontolo piainako
tsy mahefany noninonao raha tsy eo ianao fa ny helinao leriany nomba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao tena mila Jesosy milanao tontolo piainako tsy mahefany noninonao raha tsy eo ianao fa ny helinao leriany nomba mampatanjakay raha mandresy ao teno ianao raha mandresy ao teno ianao raha mandresy ao teno ianao avofany amin'ny lanitra ny tanynao dia manombomy teny ny fanamasina mila ny fahafenonao sy ny kasika ao andro any arivo tsy olombelona ny andro andraiky androany tsisy olona omena voninahitra androany fanenananao reny mandrakizay okisandatra ianao hikasika amin'ny fiaina maro fiainao le fahazavany raha hitona famonjena sy fanafahana amin'ny fiainan'ny olona sabatra zenona sy mangetaeta ny fahamarinanao fa izy novokizana fanahy eo dia oka mifananao Andriamanitra fahafenonao anapaka ao ampon'ny olona androany arivo oka ny teny ho voatahiny oka ny tsiraray avy anday kasika avy aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta oka hiasa mahery ianao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy Seko taseka brase tudinis. Esho la que se tere que basato. Piano sendra sika pasia baba sojo. Fa na io midina tua apetro faritra marary ny tananao oka anao tena metaka ny faritra marary ny tananao akavanana raha iso amin'ity takarivo ty mifanasitanana sy ny fahagagana avy amin'Andriamanitra ho anao velona Jesosy miaraka amintsika eto ny heriny tsisy anankiray tonga eto androany ka tsy andray zany avy amin'Andriamanitra ny mpiandraikitra rehetra anakaiky andreo olona rehetra izay mametra tananao marary tonga eto androany anampy azy ampahery azy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta mandidy amin'ny anaran'i Jesosy ribalevy nitsangatsangana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta oka tanjaka mikitikelonao ianao oka andeha amin'ny anaran'i Jesosy ianao raha iso ny fananganana raha iso ny fananganana amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta ry marenina mandrenesy amin'ny anaran'i Jesosy ry jamba mahiraty ry moana mitenena ry fivitosana miaisitra ninninona tsy nambolen'Andriamanitra anatin'ny vatanao fanaintainana rofy aretina rehetra ho Jesosy zay tsy nambolen'ny raiko dia hongotako raha iso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta oka ny tsiray avy tonga eto androany andray ny anjara fanasitanany naiza le faritra ametranao tanana mahita an'Andriamanitra ametraka ny tanany eo amin'izay faritra ametranao zay esoreo an-tsainao blocage tonga dia mety tsy miaraka ampinoana androany fa miasa amin'izao fotoan'izao Andriamanitra oko afaka ianao amin'ity takarivo ity oko afaka ianao amin'ity takarivo ity zao ny ora fanafahana anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta
amin'ny fitoro zao fotoana ny fahataterana ny isa fito ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fahatateraka ny fanasananao androany arivo afaka hatateraka ianao tsisy ampokabo miazona anao tsony izy eo amin'ny fiainanao voninahit'Andriamanitra raiso amin'ny anaran'i Jesosy avy Andriamanitra ny tanao dia faly nindindra karazana zay aretin'izay na ny amin'ny tongotra na ny amin'ny taovam-pananana na fivitosana na aretina marary sy manaintaina mandritry ny taona maro reo endrika rehetrarehetra aoko afaka ianao ary androany arivo oka ny kitro rehetra zay malemy ho atanjahana oka ny fahafahanao androany ho tanteraka ho voninahitry'Andriamanitra raha izany ho voninahitry ny ray zanaka fanamasina ho fofany Andriamanitra ny tananao dia mifalia amin'Andriamanitra tiafa atao ohatr'izao tiafa mafy eo any tompo teneny hoe halleluja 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 tsika rehetra hiteny hoe hosana avy reny fanondroany hosana avy reny fanontelo hosana any amin'ny avo indrindra ho an'ilay mitoetra eo amin'ny seza fiandrianana Wazrer funata mandakzay urakuraka mafewanadamat halleluja halleluja avofany amin'Andriamanitra ny tanao tejereko atao voatra zao zay nisitraniny Jesosy zay sitrana sy nandray fanasitranana teo zay nandray fahagagana atao voatra zao tsara hoe zay tena nandray zay tena afaka tokoa ka tena nafahan'Andriamanitra ianao ihany nametra tananao tamin'ny tenanao dia nefany nyvalian'Andriamanitra ianao ataovatra zao tsara hoe mba ho hitako dia ataovy mifahofoatra zao ho an'ilay olona afaka ho an'ilay olona afaka zay afaka sitrana rehetra angatahako mba handeha ato amin'ny sisiny ato tiako confirmena amin'ny fametra tanana ny fanafana loatra n'ilay olona omaly zay nisehon'Andriamanitra tamin'ny voninany aza mitaraiky faingakaingana noho ny amin'ny fotoana mba hafahana manao an'izay zay afaka rehetra ny sitran'Andriamanitra makanesetsy alleluja angakaingana fa hivavaka ho anareo iconfirme an'izay fanafahan'izay ho voninahitr'Andriamanitra ny kasika tsy hoe korinina fa juste fotsiny confirme sy zavatra efa nataon'Andriamanitra zay ny fomba ny tompo ozy izy tamin'ilay boky anankiray raha ihany no verina fa ny sivitsita dia ndray nahazo nitsodranin'ny tompo hoe tsy verina aminao tsony lesy fa tanteraka amin'ny fanasitrananao noho izany ilainy ianao manao an'izay ese zay sy jerenetra amin'ny mpiandraikitra hoe manahoana nyfandrosoana zany ho voninahitr'Andriamanitra androany arivo dia confirmena fotsiny amin'ny fametratany tao tsy kideran'ny tompo anome voninahitra an'Andriamanitra rakoraka mapeo an'Andriamanitra tao fiderany alleluja Alléluia. Ndao-tsika hitsangana eo amin'ny toerantsika, ndao-tsika hideran'i Jesosy mandra-piavintsika ny vavolombelona horakoraka ho an'i Jesosy. Ndao-tsika hitena Jesosy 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 ianao ny anahy aiza le diaka aseho ihany tompony fifalianao ndao-tsika hitena hanao Jesosy anapo Hanap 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 Jesosy anapo Somary horakoraka ho an'ny tompo Jesosy ny antsika averitsika ihany Jesosy anapo Hanap Jesosy anapo Hanap Jesosy Hanap Jesosy Hanap Jesosy anapo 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 Jesosy antsika jiaby Jesosy antsika Jesosy antsika jiaby Jesosy antsika Jesosy antsika jiaby Jesosy antsika Jesosy io zany tsy mifidy tavanao anao ko décidé izy toujours pareil Jesosy io zany tsy mifidy tavanao anao ko décidé izy toujours pareil horakoraka ho an'i Jesosy Jesosy io zama tsy mba manavaka tsisy osina jetilisa zanao mandofa paradisy Jesosy io zama tsy azo vazivazina zay afafiny olo no titray
jesosy niantsika jesosy mahita jesosy niantsika hatramin'ny farany jesosy niantsika jesosy mare jesosy niantsika mandrakizay jesosy niantsika jesosy mahita jesosy niantsika hatramin'ny farany jesosy niantsika jesosy mare jesosy niantsika mandrakizay atavy ambony tanany jesosy io zama tsy mifidy tavanao anao ko décidé izy toujours pareil jesosy io zama tsy mba manavaka zay afafiny olo lojinjainy orakoraka ho an jesosy jesosy io zama tsy mifidy tavanao anao ko décidé izy toujours pareil jesosy io zama tsy azo mifazifazina zay afafiny olo lojinjay jesosy niantsika jesosy mahita jesosy niantsika hatramin'ny farany jesosy niantsika jesosy mare jesosy niantsika jesosy niantsika jesosy niantsika jesosy mahita jesosy niantsika hatramin'ny farany jesosy niantsika jesosy mare jesosy niantsika mandrakizay Vitan Jesus you, Vitan Jesus you, Vitan Jesus you, Vitan Jesus you, Rean Jesus you, Rean Jesus you, Rean Jesus you, Rean Jesus you. Hey, Vitan Jesus you, Vitan Jesus you, Vitan Jesus you, Vitan Jesus you. Rean Jesus you, Rean Jesus you, Rean Jesus you, Rean Jesus you, Rean Jesus you. Apunta na de, rumba, rumba, rumba. Laula sasi, anap Jesus, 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 anap Jesus. Soavinandriny tasy niala neniny izy nandeha nikarakara amin'ny maso ny tany Antananarivo tsy nahita fanasitranana voninahitra ho an Jesosy tao anatin'ny telo volana io masony io nanjavony fa zao efa mahita tsara olakolaka mafan Jesosy atao ese Alléluia. May manisa bebe mahita na tsara bebe firy ray enina amby tamin'ny 41 teraka firy moa zany tamin'ny 1941 ay ela be le masony tsy nahita fananjavana telo volana ohatrany raha-rahan-javatra masoko io fa hatramin'izay aloha tsy nanina mihitsy mpandroany ariva nataon'Andriamanitra nahita tsara dia nahita izao tsika miteniteny jereo ary firy ary ty firy ray ariny roa ariny telo ariny efatra dimy ariny zero boribory Fela
Velona Jesosy! Enoy a bebe tsisy olona nametra tanana taminy fa nino izy zay zavatra nytenen'Andriamanitra taminy tsisy nyresaka taminy hoe modimody manaovany zao eto fa io izy mijoro maneho amintsika voninahit'Andriamanitra azavily ny kasika Jesosy velona Jesosy alleluia Matamoza nandritry ny rotaona marary loha na tension ny ambava fo mavesatra maivana tanteraka izy zao nanotaniko izy hoe ahoana navataranao fa sitrany ianao zao rehefa maheno zavatra midobodoboka sonao be mafy be ohatry zao dia misy akony any amin'ny loha dia zay marary ny loha mavesatra ny ambava fo dia zao maivana tanteraka dia raina Jesosy teka mapetsika ho an Jesosy. Alléluia. Ito madame ito madame malany ranto nandritra ny fotoana ela amantaonany maro efa tsy tadidiny intsony io masony io manjoy rano zany hoe mivoaka rano be foana manelingelina azy foana natao amin'ny fanatrehany teo izy mbola nisy zavatra nanelingelina azy dia rehefa tonga le vavaka fanasitranana sy le fanatrehan'Andriamanitra teo dia niala le tsy nisy rano raradraraka sy manelingelina maso intsony zany dia afaka tanteraka tsisy tsony tsisy manelingelina maso tsony nefa taona maro tratra an'izay foana be ohatr'izao dia mitsoro be sady tena tsy mahazaina mihitsy raha tsy matory fa rehefa ohatratra ny antsika izy zany dia mitsoro rano be ohatran'ireny amin'ny kopy kely reny mitatazina amin'ny kopy mihitsiny ianao tsy nitondra kopy fa nefa tonga dia afaka le izy. Alléluia, andao tsika teka mahafinaritra tompo. Madame Lanto 10 taona teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia tsy nahateny izy 3 andro tena tsy nahateny mihitsy fa tampona ny tentany amin'izao fotoana izao izy dia tena miteniny tamin'ny fotoana tamin'ny vavaka natao teo voninahitra ho an'ny tompo tenena kely hoe ny olona. Alleluia. Efa nahateny izy zany satria tsy nasokatra mihitsy zany nandritra ny 3 andro teo ao tsy niteny mihitsy fa zao izy nalopeo voninahitra ho an'Andriamanitra. Madame Bakoly efa 10 taona 2 andro zay io lamosiny io rehefa mandeha izy dia tsy mahazo aina izy raha tsy manaotra an'izao satria manainy tena be ary niteny tamiko izy teo fa tamin'ny lohan'izy tonga teo mbola narazy fa zao izy manaona madame Sitrana tsara. alefa tsy hoe manahoana ny paozinao omaly nanahoana ny paozinao fa zao Tena mahitsy tsara. Alleluia. Alléluia, tiaka mapetsika ho an Jesosy. Madame Liliane nanao volony izy niaraka ny asany zany no mitsangana maharitra nandritry ny 2 volana zay nanakitsako ny tao amin'ny lamosiny tao namatory azy dia mbola manaitaina sy manakitsako na mbola tonga teo ary izy dia mbola tahaka izay ihany koa fa rehefa nametrahana tany natao anatin'ny vavaka izy ihany nametraka ny tanany teo dia sitrana tanteraka maivana tanteraka ny valahana Maivana be zao. Alléluia, teka mapetsika ho an Jesosy. Alléluia. Andriamato Samuel nanao baolina izy dia voadona le lohany dia nisy fivitosana eo amin'ny andriny
dia rehefa mivoto dia niazana nikarakaraina nentina tany amin'ny dokotera fa mbola mivonto ihany fa androany izy tsy nanaiky fa naketo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe tsy maintsy ho avy ihany a dia tonga teto izy a taorianan'le vavaka ny ena lay fivitosana teoneo zany taorianan'le vavaka le tsy vita tany amin'ny dokotera vitany Jesosy a dao tsika iteka mavy a Jesosy nanasitrana azy. Azafady ohatran'izy ny lehibe n'le fivitosana efa lehibe somary no ingeza ihany ty teo ohatran'izy ohatran'ny hoe raha atao amin'ny tanana dia ohatran'ny hoe ohatran'ny ihany ka ohatran'iny yeah ohatran'iny le fivitosana dia jereo nefa ny andriny mangamangana sisa fa tsisy fivitosana dia afa mafeon'Andriamanitra. Jesosy nanafaka anao mandehana Madame Esther telo amby roapolo taona tao anatin'ny 5 andro narary ny tendany a tsy afaka amin'ny telondrora fa raha vao amin'ny telondrora dia marary tonga teto izy a nisitrany Jesosy tao anatin'ny vavaka te tanina mafy be tsika ho an'i Jesosy efa tsy maninona izy zao Madame Esther efa tsy maninona le fitelemandrora moa tsy afaka ho enotsika fa izy ihany mahinan'le izy a te tanina mafy be tsika ho an'i Jesosy. Alléluia. Mademoiselle Taïna, nandritry ny efa taona lohalika mangotsika noho ny gota ary mihetsika manaitainy rehefa mangatsika sy mihinana zavatra matsiro teo a mbola nanaitaina kely androany izy a nanandrana nihinana composé hony teo a dia nihinana teneko anareo zavatra ijorony vavolobe lato a nihinana sedap dia rehefa atao anaty vavaka nisy kely ihany le izy fa rehefa atao anaty vavaka rehefa hoe apetrao amin'ilay toerana marary ny tanana dia tena sinda tampoka tsy naninona intsony tsisy nangotsika intsony ary zavatra anankiray rehefa neotina tany amin'ny dokotera hony a dia hoe tsy maintsy mihinana pilina mandra-pahafaty ianao nefa teo le Jesosy fiainana najanona amin'ny pilina sitrana nkoty amin'ny anaran'i Jesosy teka mabetsy an Jesosy Madame Nathalie ohatrany hoe nandritra ny fotoana maro foana moa le voatantarato fa efa tsy voatanisa ntsony fa mantonany maro a ny azy ndray double portion zavatra nataon'i Jesosy taminy voalohany a mavesatra foana ny fony fa rehefa tonga teto izy zany mivavaka foana ianao vao nanomboka fotoana dia mivavaka foana mandra-pahatonga le fotoana hoe nivavahana miaraka dia maivana be le fo avy eo. Alleluia. Tiafanao lohan'i Jesosy. Zay le portion voalohany a portion faharoa nisy namisavy izy rehefa nisy namisavy izy any dia misy mandehandeha be foana ao amin'ny kibony ao misy zavatra ohatran'ny manahirana manelingelina foana dia teto amin'le fanatrehana teto rehefa mivavaka foana izy a tamin'le vavaka farany iny amin'izay nisy zavatra reny ny aisitra tena tsapany mihitsy le izy ny aisitra sady mafana be zao le izy a tsy mare ininina ntsony izy tonga dia maivana tanteraka le zavatra mandehandeha teo le mivezivezy teo a afaka tanteraka raha misy ohatr'izany ato afaka ko ianao amin'ny anaran'i Jesosy a tsisy fahamisaviana vaniny zany a miaraka amin'i Jesosy. Amen. Madame Justine tena 20 taona tao anatin'ny efa taona marary ny tratrany dia mikohaka be foana izy ary tao anatin'ny vavaka dia nisy reoka be nivoaka avy ao tao amin'ny tratrany a dia natsary maivana sy sitrana izy a te tana mafitsika ho an'i Jesosy. Jesosy nanasitrana nalety tratra sy kohaka tao anatin'ny efa taona. Alleluia. Alléluia. Monsieur Solo, nandritry ny ray volana dia nanana fahaseporana sarotra miaina sy miteny
ohatran'ireny olona avy miazakazaka be reny a ny fiainanony tamin'ny zay nandritra ny ray volan'izay a androany a sitrana tanteraka afaka miaina afaka miteny tsara efa mifampiresaka teo zay miralahy afaka miaina tsara sy miteny tsara izy zay a ataovy hoe eny a ka zay tokony zavatra mitranga zay tompoko teka mampiatsy ho an' Jesosy ato aloha rahalahy Alléluia. Då tycker det är en tupp va? Ande man tupp lua. Marar falan nanao bollis de mipitsoka. De efa taonany maro tsy voatanisa atsony izy fa taona maro. De marar mivalahana. De androany teo am'le vavaka fanasitranana. De inona zavatra tsapanao? natsiaro tsy nare marary tsony a valahako Afaka tanteraka. afaka tanteraka Alléluia. Andao tsy kideran'ny tompo a nandritra ny taona maro zany a afaka tanteraka. Ifinoana tena amborapolo taona nify misy loka ny nifiny a de manorosory a sady marary le izy fa tao anatin'ny vavaka de nisitrano Jesosy tsy vitan'izay fa nivalahany kozy izy a no ny asa atrehany sy ataony a de nanainy tena be fa nisitrana niaraka tamin'le nify a ihany koa asy teny tana mafy ho an'i Jesosy. Izy no raha miaramila zay ny fihetsona azy eto Antsirabe. Nandritra ny taona maro izy a de narary ny lohaliny satria nienjera tamin'ny parasitista tamin'ireny elonaina reny ary tena tsy afaka nietsy io lohaliny io fa tao anatin'ny fotoana zay natrehana teto a rehefa nivavaka izy araka ny ten'Andriamanitra de afaka metsika metsika kely hoe somary mandihy kely mihitsy ianao anatin'izay no en'Andriamanitra afaka tanteraka voninahitra ho an'ny tompo ijoroako vavolombelona fa tamin'ny nandritra amin'ny fiainako nilatsaka tamin'ny parasitista tsy nisokatra mihitsy ny elo tena ambony be teny de teo amin'ny ohatrany avon'ny poto iny a de tonga de nitsambikina satria natahatra enjera tany amin'ny trano a na any lavaka de ty lohaliko ty mipika akambana rola de maty le kambana amiko de noorony foana io a tsy sitrana de fa rehefa nandalo teo ta de isorako amin'ny Jesosy tompo a fa tena afaka nihetsiketsika izy zao io tsy ohatrany ty no tongotra akavia ty a ty mihetsika foana fa akavia mantsy de ty zao avanana tena afaka tena io zao sorako amin'ny Jesosy aloha ivavaka tsika sotranao ary Andriamanitra ray zanaka fanahy masina tsara Ramsemamy a nandritry ny efa-tsy fantatra tsony hatramin'ny fahakeliny a ny kohaka ary a mavesabesatra sy misy mibahana ao amin'ny tratra ao manao mitondra cyclopousse izy a somary sepitsepitra foana rehefa mitondra ny cyclopousse iny a tao anatin'ny vavaka na napetrany teo amin'izay faritra marary ny tanany a de maivana tanteraka ohatran ny zavatra niesotra hony a de eniny a maivana tanteraka ny tratrany a ary tsy mikohaka tsony koa de raha ny Jesosy a tehaka mampiatsika ho an'i Jesosy. Ohatrany tsy ampy zany tehaka ho an'i Jesosy zany madame Zo a fito amby telopolo taona izy fa hatraminy nahaterahany a no sepitsepitra foana izy jenjina foana tsy avy miaina ohatrany hoe ohatrany asthmatique reny zany de ohatrany tratran'izay fahaseporana zay foana izy a fa teo tamin'ny vavaka de sokatra be le izy nazava be
dia tsy nahatsapa fahasemporana mihitsy ianao afaka miaina tsara mihitsy ny zany zao afaka miaina tsara afaka miditra tsara ny rivotra zany afaka sotomoko tsara amin'izao nefa hatramin'ny fahakeliny zany a androany le izy nafahan'i jesosy ataontsika iteka mafy ho an'ny tompo a alleloia mbola misy double portion faharoa manaraka an'izay a nandritra amin'ny fito taona narary valahana izy dia narary ihany koa tato amin'ny kibony omaly izy efa tonga teto fa somary tara dia reny hoe misy mivavaka fanasitrana anao misy zaozao a dia omaly izy narary an'izay valahana sy kibo zay dia nentiny noto tany an-trano le izy aloha natory alina izy tsy naninona tsony le zavatra narary nandritra ny fito taona tsy naheninina mihitsy alina dia gaga hoe tao tsy vizaka indray andro any dia tonga indray zao mipetraka ela be teo hatramin'ny début tamin'ny roso sasany any tonga teo tsy nahe mihitsy hatramin'izao mbola tsy mahay zay jesosy zay tia famafy anao an'ny tompo a Alléluia. Maloso voilà. Ary amin'ny caméra ary Hermanna tovolahy Hermanna nandritry ny tapa-bolana hony hafa kely ity fijery ity sy ny zavaniseho teo aminy maso anankiroa nanjavina ary zay jerena hony dia mizara roa doublé ohatrany hoe doublé zany le zavatra jerena doublé le zavatra jerena dia rehefa atao anatin'ny vavaka napetrany teo amin'ny masony tanany dia miverina tonga dia miverina normal na fijeriny nanandramako azy nanotaniko anazy hoe raha ohatra aveo aty fanondroko ity zany ahoana ny fijeriny taloha dia ohatrany hoe fanondro anankiroa no hitany dia za hoe tendreo raha hoa ny lohan'ny fanondroko afaka tendrensy ve dia zay satria taloha izy zany mbola misalasala izy amin'reto anankiroa reto araka notendrena raha ohatra ka tao anatin'ilay aretina fandroany jesosy nanasitrana mahitsy ny fijery normal tsara be dia raha iny jesosy tiaka maveo any jesosy Alléluia! Asi voakolaka mafy ho an'i Jesosy. I bebe, ity bebe ity raika amin'ny fitopolo taona izy nanana olana tamin'ny fahitana ny masony zany noperena aloha izy tantara azy fohy kely. Masoko zany efa noperena tamin'ny 5 taona lasa isa-taona tsy maintsy miverina makany dokotera dia tamin'ny 8 mars zany miverina dia tsy maintsy nijerevana tsara ny tao anaty masoko dia tonga teny zany dia niteny zareo hoe misy ohatran'ny rano maloto tao anaty masoko dia izay tsy mampahita an'le izy dia efa tonga teto maly dia mbola tsy nahita tsara aloha le izy fa androany efa tena nomboka nahita ny masoko tiaka vitihatra. Un, deux, 5. Alléluia. Tia famafy anao an'ny tompo Madame Josiane nandritra ny folo taona mangovotra ny tanan'ankavanana zay le izy mangovotra le tanan'ankavanana nandritra ny folo taona fa tamin'ny fotoana tao amin'ny vavaka sy fanasitranana dia tsy renao nangovotra tsony le izy atsangana hoe le tananao mampangovotra iny tsy hitanao tsony mangovotra le izy nefa iny ohatrany ahoana mipôzy mangovotra rehefa mangovotra mihetsiketsika foana dia zao izy tsy maninona tsony. Alléluia. Folo taona zany Alléluia. Tia famafy anao an'i Jesosy izy mirahavavy reto mitovy aretina ao amin'ny fo dia rehefa misy mahafaly dia tratrany krizy ohatrany misy mahafaly azy ireo dia tonga dia tratrany krizy izy ary ty lerana bavy ankiray ty amin'ny tranotrazo koa nisy problème dia nisy zavatra niova tao aminy tao anatin'ny fotoana zay natrehany teto amin'izao fotoana zao zany dia tsy misy tsony zany ary tena tsapany mihitsy fa salama izy ary voninahitra ao an'Andriamanitra izy raha ohatra hoe eto azy izy zao ka hoe nahatsiaro fanasitrana dia eo izy dia mikrizy torany eo fa zao izy zany tsy misy tsony ary tsy tsapany tsony dia ohatran'izany koa ny terana bavy ty tsy misy tsony zavatra mitrango amin'ny fiainany rehefa tao anatin'ny fotoana ngamba mila fitenena kely vetivety fotsiny.
voninahitra ao an'Andriamanitra. Alleluia. Efa salama tsara. Dia rain'Andriamanitra fa za tsy nanampony eritreritra mihitsy maly za tonga teto dia nandray fanasitranana dia le parti amin'ilay marary amiko no nikasiko fa henoko hoe misy zavatra manindrona be dia rehefa verina hody any an-trano maheno hoe maivamaivana dia androany za namafisiko ilay izy fa henoko hoe maivana ohatrany hoe tsy tompony tenako mihitsy any nandeha teo aloha teo fa ohatrany hoe misy zavatra mibatana miainga zany ka dia rain'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Halleluja. Halleluja. Tsy fantatro hoe izany miaraka aminy hoe mba tsangano kely ny tananao izany miaraka tamin'ny teto. Afaka miakatra kely aty ianao zafady. Ty tovolahy ty zany tena voninahitra ho an'i Jesosy rery any. Tsy nahainy teny hatramin'ny fahakeliny. Andraso porofon'ilay olona miakatra eo fa zao izy mahay miteny. Halleluja. Eny izy. Tsy nahainy teny ve izy hatramin'ny fahakeliny? Nahay izy fa tsy dia nazava, tsy dia azon'olona izay zavatra lazainy. Amin'izay eo mazava tsara efa tsy dia sahirana be tsony izy. Ao sika mamerina izy hoe Jesosy. Tara Jesosy. Tara Jesosy. Tara Jesosy. Tara Jesosy. Halleluja. Aokotsika tehaka mafy ho an'ny tompo izy natanteraka an'izany. Tsy nazava ohatr'izany mihitsy hono zany le teniny fa hafahafa be tsy azon'ny olona. Zao nefa efa natao ese teo eninao teo fa mahay miteny tsara izy. Tia hafa mafy ho an'ny tompo ianao. Izy indray tamin'ny maraina masoakavanana na naitaina be. Atao anatin'ny vavaka teo dia sitrana fanaitaina na tena tsy manaitaina tsony mihitsy. Eny. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy zany joroka eo fa tsy manaitaina tsony fa efa tena sitrana. Alleluia. Tehaka mabetsika ho an'i Jesosy. Alleluia. Iantsakely tao anatin'ny herintaona io masony anankiroa io manaintaina sy mangilifiry azy. Dia eto ny anabavindrainy tonga manamarina fa nisy izay tokoa teo amin'ny antsakely. Dia voninahitra ho an'i Jesosy fa tena sitrana iantsakely. Alleluia. Sitrana masony. Herintaona mangilifiry. Vitan'i Jesosy io. Ya, totiketo. Vitany sa tsy vitany? Alleluia. Madame Julia nandritra ny roa volana sy tapa voan'ny AVC izy dia rehefa voan'ny AVC izy dia fanimpanina foana. Fanina foana ary lasa nanjavona masony havanana. Zay ilay izy masony havanana fa teo amin'ilay fametratanana sy le vavaka teo izy ihany moa nametratanana ny tenany dia niala le sensation fanina foana. Lasa maivana be izy zany zao tsy mahatsaro an'izay fanina izay tsony. Dia aorianan'izay ihany koa ny nazava le masony havanana manjavozavo. Ohatrany hoe ahoana ny fahatsapanao amin'ilay maso? Mahita teo tsy mahita tsara teo fa mijabajaba na mandeha aza fa zao tena tao aoriana le tapenina dia mazava be masoko fa tena mahita tsara. Ty ilany havanana ty hitako paster, hitako mahay manisa Rallye, hitako tsy dia mahita tsara hita aloha fa manjavona be ty masoko ilany ty fa ny ilany ihany zao mahita tsara. Alleluia. Vitan'i Jesosy io.
ahoana hoe vitan' Jesosy io. Alleloia. Efa taona maromaro ty tovolahy ty indray ny tanany a. Asa fa misy caméra mety mahazo gros plan kely an'ity tanany ty ve azafady? Io ony a, io fivotosany io a, efa teto izy maly. Tao anatin'ny vavaka leo apetrao amin'ny faritra marary ny tanana. Aseho kely ohatra ny ahoana vovotin'le izy taloha. Ohatra zao no vovotin'le zavatra io taloha. Te androany omaly a, mifafana de natany an-trano de nanaitaina ihany a, omaly. De noentina miverina teto androany a, de tao arin'le vavaka teo a, de tena hoe efa ohatra ny tsisy tsony izy io, ho voninahitran'Andriamanitra iry ihany. Tiaka mampiatsika ho an' Jesosy. Jesosy no ilainao, Jesosy no ilainao, Jesosy no ilainao. Madame Nirina, fito amby telopolo taona, tapabolana narary nify, ary nilaza tamiko izy teo fa voateo izy ary mbola voanarary tao anatin'ny toloteny a, fa vao vita mivavaka fanasitranana, tsy marary intsony, tsy marary intsony. Tetana mabe ho an' Jesosy. Nahazo anankitelo Jesosy androany a. Alleluia. Kibo anankitelo. Tsy le kibo anankitelo no aseho anareo fa nataon'i Jesosy a. Le voalohany a, kibo ngeza be ny bontsina. Zay le voalohany a, nandritra ny enim-bolana. Ohatra ny ahoana ny angezana. Ohatra ny olona be voka be ozy izy a. Ohatra ny inona aseho an-tanany iny. Enim-bolana. Ngeza be no zao tena ngeza be mihitsy. Tamin'ny ahoana ny nanasitranan'ny tompolo izy? Za zao teo izy pasitera hoe apetra amin'ny faritra marary ny tananao dia natsamba hoe tena nisy zavatra niala mihitsy aminao maefa maivana be azy zao dia matoky afa nisy fiainany le izy zany zao. Alleluia. Ny anankiray indray a, fivotosana teo amin'ny kibo ihany koa ny Madame Martine. Efa navoaka ny hôpitaly fa tsy vitan'ny hôpitaly tsony, nandritra ny roa taona zay a. Dia teo koa natsapy izy hoe niaina le fivotosana, afaka tanteraka, tsy nisy tsony le izy. Alleluia. Ary ny Madame Florine farany a, mibontsona daholo ka iny le kibo. Kibo ngeza be koa ny anao. Ay ny anao, alaso aloha. Ay, Madame Katia azafady. Ny azy indray tsy mibontsina, fa ny ilan'ny kibony zany a, misy zavatra manefika foana. Dia efa nisy fiovana tao amin'ny vavaka fanasitranana. Afaka tantera. Ndao tsy kiteraka mafy ny tompo a. Jerary zafady. Ramatolantina nandritro ny fito androny a. Naharary dia nanaitaina ny lamosina tsy afaka mipetraka loatra na mitsangana ara dia marary a. Rehefa tao anaty vavaka nametrahana tanana zay faritra marary a dia sitrana tanteraka ho voninahitran'Andriamanitra iry ihany. Tiaka mampiatsika ho an' Jesosy. Madame Nicole, roa amby telopolo taona, tao anatin'ny herintaona, tao anatin'ny kibony a, misy zavatra marary sady mandehandeha. Tao anatin'ny vavaka fanasitrana dia nikisy kasihan'i Jesosy a, dia sitrana avy hatrany a, orakoraka mafy ho an' Jesosy. Madame Martine nandritra ny herintaona, izy tsy mazaka zavatra midobodoboka, fa raha vao misy zavatra midobodoboka dia mitaitra amin'ny fony a, dia miatraika hatrany amin'ny fahaseporana le izy. Dia nandritra ny herintaona zay foana nahazo azy. Androany nefa tao aorianan'le vavaka zay natao teo a, tsy maharesepotra intsony izy ary le midobodoboka mandeha foana, le vitan'i Jesosy io mandeha foana, fa le izy rehefa tonga dia tsisy ninona intsony tsapanao a, afaka tsy sepotra, tsy hafahafa ny ao amin'ny fo, sitrana tanteraka. Dia raina Jesosy.
Gaston a 20 taona izy nanao accident zany izy tamin'ny 2000 firy moa tamin'ny 2019 dia tena mivadika tanteraka ty lohaliny ty amin'ny gauche ty zany tsy afaka nandeha mihitsy izy nitondra bekina nandritra ny fotoana maro dia rehefa aveo indray mivoaka ny hôpitaly izy taty afara accident indray mandeha indray dia mbola vondray io lohaliny io dia tena tsy afaka nyetsika zany tsy afaka mifototra mihitsy kanefa tamin'ny vavaka fanasana teo dia afaka nyetsika izy somary etseo kely rahalahy sitrana tanteraka izy zao fitiavan'i Jesosy zany satria voninahitra ao an'Andriamanitra afaka tanteraka raha gasy namako be izy ty dia zay no nahatonga andao ary ianao mba miaraka amiko eo Alléluia. Andao sisika fiderana kely anankitelo dia oravatsika ny fotoana androany Jesosy nanao an'izany andao toko Alléluia, andao tika hitsangana eo amin'ny toerana misy atsika tena atsika mahery ianao Jesosy tena nakaikinao hoe kalma fotsiny hoe fa Jesosy no mikarakara hoe orakoraka mafy hoan'i Jesosy Alléluia. Jesosy lay mahery indrindra izy mikarakara amin'ny fiainantsika teto androany fa aventsika ndeha mivoninahitra orakoraka mafy eo anazy afafony amin'ny lanitra mitanantsika Andriamanitra mahery tompony zao rehetra izao izy maharamarary amin'ny fahiny anao Andriamanitra mahery tsy zenjeny atao assureny avenir amin'ny fiainanao atetile tsy asantanane izanane eo tsy taitsodronane iasane eo amin'ny famoronane ienye Andriamanitra mahery Andriamanitra mahery Andriamanitra mahery Andriamanitra mahery fa izy no babanao ka ino atetranao